Tsy maintsy novakiana izao izany zao. Tsisy tadidiko intsony ilay ao anatiny ao fa ohatran'ny olona Jules Verne mpitrandraka. koa Fa le tsy maintsy Coupe du monde vakiana en indrindra 80 jours. de la pratique sy de l'état. Ein. Zay tsy maintsy Ah. vakiana. Ho avy eo ihany tsy maintsy vakiana ity fofombadiko ity. Ialahy ve fa Manaraka maka ny boky fofombadiko? mihitsy Fofombadin'ny dada. lahy vakiko Ah, lesy. Ny ahy vakiko ny ahy fofombadiko fa ny fofombadin'ny lahy sa vakiko io. Samy mamaky ny fofombadiny ny azy. Dia be dia be ireny boky ireny a. Ny Jules Verne, anisan'ny boky nahafinaritra ahy taty afara dia ny bokin'i Jules Verne. Coupe du monde en Zay 80 jours. resaka scientifique tanteraka mihitsy ka raha olona mirevy scientifique sy ireny fiction fiction ireny Mm. dia Jules Verne jerena. Le tour du monde en 80 jours. Zany Miaraka anahy- Phileas ny anahy Fogg. zao Phileas Jules- Fogg, Eh. passe-partout. Eh, Jules Landé na Jules Landé no De- novakiko aloha. Ah, 20 000 lieues sous la mer. Ny saika nahazo de la zany terre à la lune. Ah, forcé. Ny oreille cassée. Oreille Ny- cassée. ny oreille cassée tsy te- misy oreille cassée hafa zay ilay izy fa ohatran'ny tsy oreille cassée ny an'i Jules Verne fa misy oreille oreille-javatra zay fa misy zavatra hafahafa ohatrohatran'iny. Oreille olona ny azy, oreille Ah, olona. oreille oui e. De maro be ireny boky ireny Mahazo fa dadaka. anisan'ny bande dessinée nitaiza ny tenako ary mbola mitaiza ahy hatramin'izao ary itaizako ny zanako dia ny Tintin. Izay ny Tintin voalohany, inona ny Tintin voalohany hoy isika ny album Tintin voalohany dia voalohany mihitsy. Ah, dia ny Tintin au pays des soviets izay tsy mbola ohatran'io ilay izy na dia efa natao édition Casterman aza fa mbola noir et blanc ary tsisy couleur mihitsy tao anatiny tao, tsisy loko na iray aza fa dia tsipitsipika fotsiny ohatran'ny karazana encre ihany nanaovana an'ilay sary ary Tintin tsy ohatran'io Tintin amin'izao io fa mbola Iny Tintin ry Goscinny sy Maurice ireny mba bande dessinée vakiana voalohany. Goscinny sy Maurice ve tsy ry Lucky Luke sy ry Astérix. sy ry Astérix Eh. fa andraso aloha le amin'ilay anankiray an i Maurice no dessinateur dia amin'ny anankiray i Goscinny no dessinateur fa Dessinateur. dimbidimby ry zareo Mm. fa i Tintin taty Goscinny tsy afara nanao sary ka. ah, ah, Zany hoe tsy tena nanao. nanao sary izy rehefa Fa après ratsiratsy. dia ratsy le sariny Tsy dia tsara satria noho ny niova Maurice. endrika zay i Lucky Luke rehefa maty Re- René Goscinny Ah. I, ah, rehefa maty dia nataony le riny dia tsy hainy ratsy hafahafa be zay Lucky Luke ohatran'ny bebe orona hafahafa zay le izy e. Mm. fa dia nisy tranon'olona anankiray zay tao Toliara tao andalovanay isa-maraina isaky ny andeha hianatra misy nasian'le ry Tintin na- Lucky Luke ngeda be eo amin'ny tranony eo Mm. dia andalovana foana l'homme qui tire le plus vite que son ombre moa zany ny tena ahafantarana ny Lucky Luke izy mitifitra Mm. fa ny alokany mbola tsy mihetsika Tsy mihetsika mihitsy. voatifitra ny alokany zany ka tsy mbola nisy olona ohatran'izany i Lucky Luke zany mampidina kafe izy amin'ny karafy amin'ny kafetera ohatran'izao misy bibilava mipoitra avy any raisiny pistolet ny tifiriny bibilava maty le kafe mbola ampidininy ihany An? azonao nefa tanany ankavanana no mitazona an'izany rehetra zany matanjaka ary haingana l'homme qui tire le plus vite que son ombre Son ombre. izany Lucky Luke izany Za mahafantatra Ary bandy dia- iray zay fa efa tsy de hitako efa ela be le ry. Ah, fa misy ry plus vite que son ombre koa. ry Johnny ny Satria anarany. bokotra farany mbola tsy mivaha akory. fa ry fa ny andro foyer ve tsy misy an'izany koa e hoe tena hoe ah, hoe mbola vao manambana basy ialahy dia efa milatsaka le vorona Dia efa nisy nitifitra taloha an'lah Eo tao amin'ny tamboho Azera ao raha Francis mbola feno an'ireny boky tranainy ireny hatramin'ny Aiza? ansi- ah, eo akaikin'ny tambohan'ny Azera. Tambohon'ny Azera. Azera. Feno an'ireny boky tranainy ireny hozy izy hatraminà encyclopédia ary hitanareo eny. Ah, ah, misy eny fa na izany na tsy izany ary efa be dia be koa ny mpitsongoloka amin'ilay izy e. Momba ny homo. Ny Encyclopédia Universalis dia anisan'ny noterena ho vakiana mihitsy rehefa misy zavatra anankiray. Ohatra ny hoe mpanohana fandaharana izany izao hoe clean, hein, essuie-tout. Ohatra izany. Dia hozy izy ilay mpampianatra, rehefa tianareo fantatra momba izany clean essuie-tout izany, inona ilay essuie-tout? Jereo ao amin'ny Encyclopédia Universalis. Fa fifampitadiavana an'io Encyclopédia Universalis io, ao amin'ny BU io, dia karohana mihitsy, aiza no misy hoe E, ny E fotsiny amin'ny amin'ny Encyclopédia Universalis a, misy boky anankiefatra. Ohatran'igny ny hangedan'ny raika, ho anareo izay mahita azy eny amin'ny télé izany dia mahita, ohatran'igny ny hangedan'ny boky raika, ny E fotsiny. Dia nefany a, S satria hitady ny essuie-tout ianao S dia mitady S-n-javatra be dia be ianao estimation hoe Esther. esquive e Esther izy rehetra S rehetra latsaka. boky raika mihitsy izy rehetra Eh, eh, hoy S ianao aza miongakonga Jokoso anao ry Larissa zany. ianao aza miongakonga anao zao rehefa miseho télé fa mahanjara maka Manjary, eh, ka irehetra rehetra ireny ireny rehetra rehetra ireny a ho hitantsika ao amin'ny bibliothèque nationale eo an-tokotany eo a mandehana makeny amin'ny ora rehetra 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 manomboka androany talata alarobia alakamisy zoma asabotsy ny farany amin'ny asabotsy mbola misy a de ho eto ny ankizy ho eto ny mpianatra mandehana hatramin'ny ray aman-dreny moa fa ina moa ny olana de maimaimpoana tsy misy vidim-pidirana fa mazava ho azy misy boky ihany koa ao amidy a ho an'ireo mpivarotra fa misy koa olona mampiranty boky tsy mivarotra ao fa te hampidera fotsiny io izay manana boky be dia be e. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Azafady kely ange e! Tena tsy manonofy ianareo ka! Azo atao tsara ny mametraka ny paompin-drano sy kabone ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo olona manana fahasembanana sy vehivavy, indrindra ireo bevoka ka tsy hianjera na hiosina anaty loto mankarary. Afaka hiasa sy hianatra ara-dalàna ianareo raha mifanaraka amin'ny filanareo marina ny fotodrafitrasa. Ry namana manana fahasembanana sy ianareo vehivavy, takio ny zonareo hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo. Ry manam-pahefana isan-tsokajiny, andraikitrao ny mametraka paikady sy tetibola ahafahan'ireo olona manana fahasembanana sy ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana sy toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batany. Salut l'ami À me voir comme ça, on pourrait croire que je suis un pro de la construction. Pourtant, je n'y connaissais pas grand-chose. Mais en passant chez Sanifer, j'ai été si bien conseillé que j'ai l'impression d'être devenu un vrai pro. Plus besoin de chercher ailleurs. Chez Sanifer, le choix est vaste et nos produits sont tellement diversifiés. Pas toujours évident de choisir le produit le mieux adapté à ses projets de construction ou de rénovation. C'est pourquoi nos vendeurs métiers sont là pour vous conseiller et vous accompagner tout au long de votre projet et quel que soit votre budget. Que vous soyez professionnel ou particulier, venez chez Sanifer. Nous avons un vrai savoir-faire. Commandez aussi sur www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Et les prix augmentent tout le temps. Mais où est-ce qu'on peut encore trouver des prix bas en ce moment? Thibaut! Thibaut! Thibaut vous ouvre ses portes avec des prix hyper bas toute l'année. Particulier, Thibaut. Professionnel, Thibaut. Revendeur, c'est Thibaut. Vos courses au quotidien, trouvez-les chez Kibo. Plusieurs marques disponibles avec des milliers d'articles au choix. Vous ne pouvez pas venir chez Kibo? Kibo peut venir à vous. Commandez en ligne sur www.kibo.mg et Kibo s'occupe de la livraison. Kibo, Mourarano Larbi, près de Sanifer. Soyez malin, les mêmes courses à prix plus bas. Kibo, je gagne gros. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Safety, et là, vous êtes bien. Holcim, 60 taona mahery nanamboarana simenitra ho an'ny fanorenana malagasy. Simenitra tsara kalitao, efa natokisanao hatrizay. Lova ho an'ny rihitra, lalitra sy ny trano misy rihana iray. Orimbato ho an'ny béton sy ny trano hatramin'ny rihana enina. Manda ho an'ny béton sy asa vaventy. Ho anareo mpivarotra, fantaro fa miverina indray izao ny Holcim Mizara, ilay hetsika entina ankasitrahan'ireo mpivarotra simenitra manandratra ny vita malagasy. Holcim, manorina mba haharitra. Andron'ny taranaka fjkm no nosipatrana sy nodam-paritany Antananarivo Andrefana. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa, dia hanompo an'i Jehovah izahay. Josoa toko fahefatra amby roapolo andininy fahadimy ambin'ny folo F. Antsoina ianareo taranaka any am-pielezana hanao izany fiombonana masina izany amin'ny alahady 14 novambra 2011 ho avy izao. Miditra indroa ny fiangonana, hanomboka amin'ny 6h30 sy amin'ny 9h30 maraina ny fotoana. Arahana fandraisana fanasan'ny Tompo avokoa. Entanina isika taranaka rehetra hanao ny ezaka ho fanatanterahana ny trano vatom-piangonana sy ny trano fiangonana izay kasaina atao any Ankarera Fort Dauphin. Koa manao antso avo ny fiangonana mba handraisantsika taranaka rehetra anjara na ny eto an-toerana na ny any ivelany ho voninahitr'Andriamanitra. Irina ny hahatongavantsika maro miaraka amin'ireo taranakitsika rehetra. Lero! Efa misokatra ny toerana fanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Manaova vaksiny amin'ny toerana akaiky anao indrindra na antsoy ny 910. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Amin'ny 8 ora eto amin'ny RDJ 96.6, manasa antsika hanaraka ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 9 novambra 11 2021 ity. Ny pejin'ny fitanterana no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Nanapa-kevitra ny teo amin'ny fikambanamben'ny mpitatitra fa dia hampakatra ny saran-dalana amin'ny zotra rezionaly sy zotra nasionaly manomboka ny faharoa amby roapolo ny volana novambra ho avy izao. Ny anton'izao fampakarana izao araka ny fampitam-baovao dia noho ny fahalafosan'ny kojakoja rehetra mahakasika ny fanamboarana ny fiarakodia, etsy andaniny ihany koa ny haratsin-dalana, hoy hatrany izy ireo. Andrasana araka izany ny valin-kafatra avy amin'ny ATT mahakasika an'ity fampakaran-dalana kasain'ny eo anivon'ny fivondronamben'ny mpitatitra nasionaly sy rejionaly hotanterahana ity. Eo amin'ny pejin'ny politika, niantomboka tany Antsirabe omaly ny fikaonandoha iarahan'ny Gouverneur sy ny ben'ny tanàna an-tanàn-dehibe rehetra izay tarihan'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta. Ny anton'ny fikaonandoha izay niantomboka omaly ity moa dia handaminana ny asa asa fampandrosoana ifotony mba tsy hisian'ny fifanitsahana andraikitra eo amin'ny olom-boafidy sy eo amin'ny olom-boatendry miisa 30 Miisa 340 ny avy eo anivon'ny ben'ny tanàna mandray anjara amin'izao fivoriana izao ary 23 kosa ny eo anivon'ny governora. Pejin'ny sosialy, Hadiva hifarana ny fanatontosana ny tetikasa Vatsina Ankohonana ho an'ireo distrika izay nanatanterahana izany tetikasa izany ny volana febroary 2023 izao no voafaritra fa hifarana izany tetikasa izany saingy aorian'ny fifaranan'ny tetikasa dia mbola misy ny fanaraha-maso azy ireo mandritra ny herintaona tamin'ny nanatontosany izany tetikasa izany. Hifindra toerana indray aorian'izay ny fanatontosana izany tetikasa izay tsahivina hatrany fa tetikasam-panjakana vatsian'ny Banky iraisam-pirenena vola saingy tanterahan'ny FID. Pejin'ny fahasalamana, voatery nakantona voatery nakatona azafady ny sekoly ny Saint Paul any Morondava sy ny sekoly teknika noho ny fahitana ny trangan'aretina coronavirus tamin'ireo sekoly ireo. Mihiboka mandritra ny 15 andro araka izany ireo sekoly ireo amin'izao fotoana izao. Efa nisy moa ny fandehanana nidina any an-toerana nataon'ny tompon'andraiki-panjakana amin'ny Fanamafisana ny fanaraha-maso ny fitandroana ity fiadiana amin'ny valanaretina coronavirus any Morondava ity. Verenina noverenana nosokafana ny CCO any amin'izany faritr'i Morondava any Menabe izany. Hijanona eo amin'izay pejin'ny fampianarana izay ihany isika. Hanatontosa fikaonandoha lehibe ny mpampianatra ny taranja ara-batana sy fanatanjahantena na ny EPS ny 11 sy ny 12 novambra izao no hanatontosana izany etsy amin'ny Lycée Technique Ampefiloha. Ny famerenana ny hasin'ny EPS moa no tanjona amin'izao fikaonandoha lehibe mandritra ny roa andro izao. Pejin'ny fanatanjahantena na dia na dia teo aza ny fisian'ny klioba izay tsy nandray anjara tamin'ny fiadiana ny ampahavalon-dalan'ny Topel Top 20 ny fiadiana tompondakan'i Madagasikara ho an'ny taranja baolina lavalava dia nisy ihany kosa ireo lalao izay tontosa soamantsara tamin'iny faran'ny herinandro iny ka ny Tam Nosy-Be nandresy ny FTBA tamin'ny isa 22 no 18, ny STM kosa nandresy ny TFA tamin'ny isa 24 no 22. Nanambara ny teo anivon'ny Malagasy Rugby fa mbola hodinihana ny mahakasika ireo ekipa tsy nandray anjara mialohan'ny hamoahana ny tena sazy. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Niara-nanomana izany i Andrianina sy Mpandriakama. Manasa antsika rehetra hanaraka hatrany ny fandaharana rivotra aorian'ny fampahalalam-baovao. Rivotra! Misy mampiomehy dia misy chanson. Isan'ny firenantsika. Manahoana ô? Mamerina ny arahaba ho antsika mpiheno rehetra amin'ity maraina ity. Manahoana, Mpanjakana? Miarahaba Larissa, miarahaba i i Goty a. Atao resaka fanatanjahantena rangahy. Vetivetika fotsiny aloha fa isan'ny Resaka nanaitra sosialy. sosialy tao anatin'iny vaovao teo iny dia ny fiakaran'ny. ny fikasan'ny fivorian'ny fikambanamben'ny mpitatitra zany a, hampiakatra ny saran-dalana manomboka ny faha 22 Izany hoe ny hampiato volana aloha izy vao hampiakatra sa Ah, tsy hampiakatra zareo tsy fa mampiato mampiomana mihitsy? zany zareo fa hiova ny saran-dalana ho an'ny zotra rezionaly sy ny zotra nasionaly Akary foana manomboka e. ny faha 22 ny volana novambra izao. Izay fiakarana aloha izay tena tsorina fa tena midangana dia Tokony ny midangana. orinasa mampiasa hoa no menace ohatr'izany hoe ampiakariko ny karamanareo. Ka eo indrindra isika izao, eo izany no jerevana sy hoe hanairana ny eo anivon'ny ATT ahoana no mety ho fandraisan'ny ATT an'izay ATT tsikelikely ny menaka, izany hoe ny frais a, izay fiakarana ny izay. frais a, ny saran-dalana amin'ny fitaterana na taxi-be eto an-tanàna na taxi-brousse mizotra régional sy national dia PPN io. Satria miankina amin'io fivezivezena io ny ankabeazan'ny asan'ny olona maro, ny mpaka entana aty an-drenivohitra, ny mpitondra ny taratasin'ny fiainana rehetra amin'ny resaka fandraharahana samihafa na ara-panjakana sy tsy miankina sy ny sisa, ny fifamangiana zava-dehibe ny mpihavana samy eto Madagasikara izay efa tena sahirana ao anatin'ny fikajiana hoe ohatrinona ary le frais satria izao misy hoe raha andeha fiarakodia mankany Fort Dauphin izany ianao a, dia tonga dia tsy mihinam-bary aloha ianao raha 2 volana. Raha ny Zavazavatra mahazatra. ohatr'izany zany le Satria Raha ny mahazatra le dia ao anatin'ny tableau fe- aloha mafy. ao anatin'ny fotoana fialan-tsasatra no No mampiakatra ma- frais zareo. Efa Ah, niakatra izy mahazatra izany ahoana teo. fa efa ohatran'ny hoe mahazatra kanefa efa tsy rariny izany a. Taorian'ny Niakatra izy teo tamin'ny fialan-tsasatra teo. Dia izao izany izy mbola miakatra noho ilay fiakarana Dia vao teo mainka indray. ny olona sasatra. Taorianan'le Dia nisy tsy mila moa ny miala sasatra intsony amin'ny herintaona efa. Nisy moa fanadihadiana kely ifotony natao teny amin'izay mahakasika an'izay fa ahoana ity fiakarana frais ity dia ry zareo moa nilaza fa hoe tany amin'ny 2009 no nisy fiakarana saran-dalana farany araka ny nambaran-dry zareo a. Apetrakitsika fotsiny ilay izy akeo hoe ilay fiakarana amin'ilay calcul an-dry zareo izany mety e. Ohatra hoe izay izany ny kajiny satria fandraharahana io. Tsy hita ny écran ko. Fandraharahana io. An? Fa Fa tsy zakan'ny fa tsy zakan'ny fiainana. Tsy zakan'ny fiainana. Tsy zakan'ny tsy zaka zany le izy. Eny Io zany. io zany le hoe tsisy hevitra e. Hoe andeha Inona le ty zany sary jerena lahatsa fa manaka be. Ah, resaka politika be le izy sao dia mipoitra ery tonga dia lazain'ny olona hoe efa manomana 2023 indray Rakoto. Le izy a, efa fantatra fa normal raha hanao kajy ry zareo. Hein? Satria nge tanja be nge reny mihaino ny vavan'ny mialahy fa vendrana ireny e. Tanja be nge e. De niteny tokoa anie izy e. De ohatry ny ataontsika e. Ohatra zao zany rehefa resahana ny hoe za zao aho mpandeha mamangy ny havanay any Toamasina. De efa mba misy boatin-drakitra ataoko eo. Raha ohatra mpandeha any isaky ny 3 volana ary rehefa tsy misy atao aho de mankany. De efa herintaona aho tsy mankany mihitsy noho ny resaka frais sy ny resaka masonkarena ny fandehanako mankany fotsiny. Izany hoe amin'ny maha PPN azy dia mikolokolo ny fihavanana sy ny fifampitsidihana amin'ny samy mpianakavy ihany koa raha samy misara-toerana amin'ny asa ataony ny resaka frais. Dia apetraka amin'izay ary hoe eo izany ny national, régional sy ny sisa. Inona avy ny masonkarenan'ny resaka fitaterana? Tamin'ny ora fahafiry sy ahoana satria hozy izy rehefa avy eo hoe aka ny sonitra hozy izy izany ny vidin'ny kilaon'ny hena dia Eh, dia zao fa tena ilay izy kosa aloha na izany ara za aloha mino fa tsy maintsy misy fampitoniana mahakasika an'ity e. Raha te raisiko ohatra akaiky kely fotsiny mankany Fort Dauphin izay lasa 120 000 ariary na 120 000 ariary, 600 000 francs angamba izy ho an'ny akaiky indrindra izay tena midangana loatra kosa ny mankany Fort Dauphin? Fort Dauphin zay ny mankany Kely sisa hoa dia nandeha roaplanina Mahajanga taloha. dia lasa dimy Kely alina sisa raha dia nandeha iarahantsika roaplanina malala hoe taloha. dimy alina raha iarahantsika malala hoe teo aloha teo kosa hoe nanodidina teo amin'ny 30 teo ny mandeha mihazo an'i Mahajanga ankehitriny zany dia Antananarivo raha angamba sisa ny amaranako ny fiainako. Zay nge le vazivazy ratsin'i Datita hoe aiza ity misy hotely milay be misy piscine sy bungalow dia Ary aleo angamba mankany. misy manontany hoe ary ny ATT ve hono efa naharaka an'io sa ahoana Ka ny zay indrindra le izy andrasana ny Raha misy ve zany réaction ny fampiresahana Ny ATT? ny ATT mahakasika an'izay Ah. satria omaly a, omaly folakandro teo angamba no namoahan-dry zareo an'izay fanapahan-kevitra izay Le eo izy manko aloha ny anivon'ny ankapobem-piainana mihitsy zany ao anatin'ny fitantanan'ny olona tsirairay dia fantatra aloha fa ny fomba fitahirizam-bola dia sarotra ho an'ny olona fa ny zavatra tsy maintsy ho voatery ho voatahiriny azy dia efa any an-kafa iny mipetraka, caisse d'épargne, banky sy ny sisa Ny resaka fanaovana boatin-drakitra dia vakiana matetika araka ny resatsika teo satria hivadika vary sy laoka foana io. Miverina ohatra amin'ny fampisehoana nitranga tamin'ny nandritra ny faran'ny herinandro manko izany dia misy hoe hay ve ilay vidim-pidirana Antsahamanitra efa lasa 7000 e! Dia mitohy eo hoe tssss! An! PPN koa ny fampisehoana. Dia io indray anefa ampahatsorana ny itenenako anefa aloha fa sarotra ny manao kajina mason-karena mialoha ahafahana manombana ny tokony ho vidim-pidirana satria. Ny vidim-pidirana amin'ny seho anankiray a, dia satria misy sandany ny fanaovan-javatra. Fa tsy Zay misy le tari- tsy misy manao tarifana daholo iray kapoakana hira zany. Miarahaba Ohatrino ty ahoana? iray kapoakana hira amizao? Iray kapoakana hira zao eo Ary amin'ny ny fito atsasaky ny fefany amin'ny refrain. 670 zany a. Raha hira tsotsotra, Ya. raha hira do fa sol zao izy a, no 55 eo eo. 70 Fa raha sy vao jazz jazz io izy, Jazz misy jazz an'ilay iny a. be mipoitra atao elanela mifanondro fanondro adaly reny. Efa valo Rehefa arivo. milalao mozika. Inona ny Fito hiran'i alina Saïd reny. amin'izany? Antanio Lucien Sarotra Randrianina dia anie. sarotra izy satria- Lucien Randrianina rehefa mamorona hira zany, raha vao tsy de ampy ny saosy, tsisy fa dia zany mihitsy. Do re mi fa sol. Re eo ihany. Zay zany le Re nahatonga eo anazy hoe ihany. refrain ihany. Re eo ihany. Refrain. Refrain. Fa Ya. tena marina fa ny frais ivezivezena na avy eto mankeny mahitsy fotsiny aza PPN io. Vazivazy ray an-dalana aloha ny natao fa ny anay nge zany nanao kajy e. Nakeo Ka le amin'ny kajy zay rindrina, a, nakeo mba amin'ny omeo rindrina le naka mpihaino lakile. rivotra hoe ohatry ny ahoana le kajy. Naka charbon fa natao ny kajy bainina fa Ka charbon tamin'izany. efa nisondrotra dia zay ny olana amin'le fikajiana Le an'le- charbon fa ho lany aty amin'ny vody. Vao tonga eo amin'le hoe rano satria ohatra zany hofana jiro sy rano. Teo zany tavela teo ny kajy. De jerena hoe tsy mahazo marary ty a. Tsy mahazo marary le izy a. Le kajy tsy mahazo marary a. Tsy mahazo misotro Tsy rano. manao rakitra. Tsy mahazo misy Manao tsy- adidy. Tsy mahazo manao adidy. Le izy ange le iretsy Tena- indrindra fa ho an'ireo olona efa tena zatra hoe 30 andro Tavela. fanjava raika Tsy mahazo efa te. mazimazinga ry ty le fiainana ataon'ny olona Aza sasany. be le izy mampalahelo izy ka. Ankoatran'izay Tsy mahazo misy mihina an'ilay tacos tony. misy an'ilay ohatran'ny ray aman-dreninay aloha dia niara-niaina an'izany izahay. Misy foana ny trosa amin'ny carnet-na bon any amin'ny mpivarotra grossiste. Satria manao Ianay zao bon ny moto lasa mpiasam-panjakana. vonoina rehefa Manao mijanona bon ny any mpiasam-panjakana. anaty embouteillage. Ah. Moto io zany tsy mba mpamono moteur moteur zany io. Misy zao ny mpivady ao anaty firaisana dia efa maizina tanteraka mihitsy. Tsy mba asiana kely an'ilay lampe de cheveux. Hoe mba hitazanako an'ilay ty point G ty. Ah, satria satria zavatra fiainana ankapobeny efa miova mihitsy a izany. Zao zany Gaga lasa be raha mitsapa Honora foana. Ah, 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 Ao zany. Ao izy. Nanao CV ao anatiny ihany io zay sy Larissa. Efa 40 oktobra a mbola adinony raha le meko foana ny mandrehitra jiro ary Larissa ohatra Firy mandinika be oktobra? anahy. Taitra ianao. Ka le efapolo. Taitra Za ianao zao, a. fa misy feo mibitsibitsika sy tony nampangina ny vahoaka tsy hidradradratra intsony ny angady lava lela no sehitro anareo Ao zany mpady akama. mitavako midiniky ny andro be migaina efa ela nitaraina Inona le fiteny vaovao? Ka Alako zao. 40 andro 40 andro fantava raiky Un paille c'est zay tout. miala tsiny am'le diso le teo Alako zao. Fa ny ahy zany zao a ny pneako efa sola dia efa sola mihitsy efa tokony hisolo fa aleoko ihany manome an'le 200 an'le bandy ry satria rehefa avy eo zany zao de efa nono izy de manome ny 200 an'le bandy ry tsy mahavidy pneu Ilay izy le bandy aza. akama. Psst. Zany hoe Le- isaky ny maraina zany Mividy en pneako a Le filoha teo le aloha mec ve? namako Mividy en ligne. de saiko manosika moto mankiry danelopopio tena ohatrany fa maninona ny ramose raha mividy pneu izy izy le mec de ah aho a mbola tsy mahavidy aho a fa mbola PPN ny rivotra Lo pneu de secours iny no vidiana fa tsy. de lasa mi mipopy pneu isa-maraina zany zao de mitsapa alaina ny éponge asiana rano de safoina ohatr'izao ny pneu na moto io de hita hoe io le aza Eh, misy Fa tsitsatsitsaka kely kely miboiboika mivoaka. eh. Fa tsy- ahoana le izy Fa tsitsatsitsaka. fa tsitsatsitsaka kely Fa tsitsatsitsaka kely. Ny dikan'izany zany a ao anaty fahasahiranana antsika ary ny zavatra mampalahelo a le fiteny namana anankiray eto hoe tena sahirana tsika ity anika ny miala-jaza any atsimo a, misy any aloha hatreto de mampalahelo fa de maty ilay zaza vonono zareo inona ny antony mandeha ny resaka sy ny ady hevitra ao anatin'le izy hoe misy zavatra alaina am'le taovataovan-jaza zaza io de entina any amin'ny Zavatra toerana ohatra hoe- angalana vato atao sorona le Fa ny ihany koa tsy haiko hoe taona firy iny hoe maso. De to tena nalefa tamin'ny télé mihitsy. Tena Maso le misy- zaza. de hoe Trangan-javatra ahitana an'le vatosoa sa volamena sa inona de hoe indray hoe neny dahalo indray ny masona zaza le fotsifotsy hoditra ireny ohatrany hoe reny indray ny Fa entina anaovana an'le hoe maso be tsy mahita eh, maso be ngeda be fotsiny masondry Maurice fa tsisy zavatra hita zany Ah, Mahita ny- fanontaniana farany zay vomanga vendrana ny ahy e. le Maurice le tatoato ty izy izy ty Maurice. Na tetitetika i Maurice izy, Maurice be. Maurice be. Maneho moa, mahita an'i Eric etsy aho dia efa tonga dia manaitra Ah, fa tampoka tena fa milay rangahy ty le anona. Le hoe misy kiraro tena tsara solde a, solde. Dia tena solde mora be 340 mille ariary le izy. Kiraro solde. Zany hono ny solde ankoatr'izay le ty. Ny tomobile Zany no marina hitako tsisy ato. lakile atsy ambany atsy ny Ma- Mahita an'i Eric etsy aho dia mahita kely fa isan'isan'ny zavatra nanaitra koa fa tsy maintsy navoaka ihany ny farany dia mahakasika an'ilay tsy maintsy nisy sekoly nakatona tany Morondava vokatry ny Coronavirus. coronavirus. Ah, satria dia tena nirongatra Zany hoe rehefa ilay izy. mahita anahy zany lahy dia coronavirus no anoloana ahy. Satria Satria lahy niteny an'iny misintona voalohany. an'io. Vazivazy Tsy zany. tsara mibadakama mihitsy zany raha tsy nandalo Eric eh, coronavirus. Misy ny taty tsy maintsy nakatona ilay izy noho ny fisian'ny trangana coronavirus. Misaotra Any- lahy voalohany Mamono miavaka. resaka tatatra ianao nahita ny Godard. Ireo le olona tsy maintsy makao amin'ny HGRA moa zany Tsy paozina corona mihitsy. a dia efa mitandro tena be mihitsy satria misy ny ao amin'ny HGRA e. Zany hoe ny olona nieritreritra hoe tsy corona io. Ny hôpital lehibe. Ny hôpital lehibe Eto rehetra. Ny olona, Antananarivo. ny olona zany ry zalahy lasa manamaivana an'le izy a nefa le zavatra miha Ohatran'ny tsiny miha- ihany io e. Sao efa miha zatra. mafy a. Ka le olona koa mibadakama misy mieritreritra efa vita vaksiny zany dia tsy matahotra intsony zay. Efa ny dokotera mihitsy efa miteny hoe mbola mila tokony hiaro tena foana. Mitandrina foana na vita Tsy le vaksiny. olona vita vaksiny no miseho milay fa le tsy vita vaksiny. Raha tsy diso a, raha tsy diso a ny nosy Maurice eo manomboka hafahafa le resaka Zay le Maurice delta. zao. Hein, i Maurice nosy no resahako eto. Ay. Hein. Fa ny any Maurice samy Miarahaba anareo. mitsabo tena Efa zany ny olona manana fa efa ho safidy avy ny foana pub, a. ianao na hitsabo tena any amin'ny hôpitaly na any an-trano. Amin'ity 40 octobre ty ohatra mihenahena kely dokam- Marina zay tenenin'i Eric zay ka. Le olona tsy vita, aiza zay voa nefa zay tsy manao vaksiny. Le olona niditra hôpitaly amin'ny hôpitaly lehibe eto Antananarivo a, Avereno farany hoe Rakoto. dia le karaha 40 andro fanjava raiky. Ah, Satria tamin'ny 49 septembre dia ny fitramam-bahoaka no Inona indray zany very. karazana kilalao teny avo lenta. Zay ny rivotra ihany no manao an'izany. Ohatran'le hoe MPS Fa tsy hoe tout e. tsy hoe fanatanjahantena foana akory ny resahana PCT eto. efa ela iny nataontsika teto hoe Ka zay beurre le ou non. izy ah, any ange. Rehareha tompoko ny guichet fermé. Ny anahy aloha raha ohatra kaka droit d'auteur amin'ireny fomba fiteny be dia be ireny zay sonora fa nanan-karena. Efa nahazo vola ihany tsika raha raha ohatra ka fa Hira ataovy ihany aloha ny an'laisany. Avy aty aminay daholo Ka ny ireny a. sasany ange le jeu du papa ny ataony. Tena Ah, fa le anona kosa efa taloha kosa iny mba naverimberiko fa- Aveo, fa- le inona ninao? Le auto e boum e. Ay. Iny Tena kosa hita efa mihitsy nareo fa efa Tany tranainy. fa mbola raha mbola misy an'le boum koa le izy dia mbola zanak'i Honora ihany dia mbola mandoa vola ihany. Ie. Averiko ny ahy le antso teo a. Ny hôpitaly lehibe rehetra eto Antananarivo a dia misy olona maharary. Rehefa nasaina nanao natao ny fitsirihana, ay voan'ny corona izy. Izy nieritreritra hoe Moka aseho olona ana- marary aseho na anareo ny kaiky tazo be fotsiny hoe valaka be fotsiny. Ay izy corona coronaiste voa izy. Corona manina. Eh. Ny olana fotsiny anie zao tsy hay mihitsy manavaka an'le tazo mahery sy le corona. Ny tazo luc. Ay. Tazo Le mahery. izy zany le corona zany misy mora fantatra foana hoe corona Misy io moka le ty, hein? 86.6. Satria anao ny tazo mahery ange tsy de mataky sa ve diso Eric a? Tsy de mitaky loatra ny tratranao any amin'ny tazo mahery a fa ny corona tena vetivety kely ianao de ho aza ny Ka tratra. ny olona tonga any amin'ny hôpitaly lehibe a tsy mieritreritra mihitsy ny fianakaviany hoe corona izy io. Fa misy- Tonga any izy a malemy mireraka be a asaina manao test izy tonga de mivaly avy any test voan'ny coronavirus io. Za zao a, za izy Francis aloha teto efa niteny foana e. Ay. Ilay corona ange manetsika an'izay aretina rehetrarehetra ao aminao e. Fa ny fianakaviana matetika raha ohatra hoe sanatria izany ka maty ilay olona dia afenin-dry zareo amin'ilay aretina nihetsika fa tsy tao amin'ilay aretina nahatonga anazy. Ohatra izany hoe tapaka lalan-drà ilay olona sanatria izany dia tapaka lalan-drà no tenenin-dry zareo. Fa tsy Nefa teneniny nefa ilay zavatra hoe hafa ny ilay tapaka. corona ange no nahatonga an'ilay tapaka lalan-drà e. Ary ny Dia tazo izay. karena dada manao. Iny tonga dia mahatapaka lalana hafa mihitsy. Lalam-barotra ny tapaka iny. Fa ilay izy aloha dia ny fampitandremana foana. Dia raha azo atao manao vaksiny, vitsy loatra ange tsika mbola manao vaksiny eto e. Tena Ny vitsy, vita eh. vaksiny koa mbola vitsy e. Tadidio fa raha ny 80 isan-jaton'ny olona no vita vaksiny, zay vao mba afaka tenenina hoe Zao moa zany afaka firy isika. isan-jato ny vita. Marina mafy Ity raha anefa misy ny telo. fanampin-dresaka ataontsika. Raha misy 3% tsy betsaka. Ity ny fanampin-dresaka Ohatran'ny roa ataontsika. mahery kely. Ny resaka samihafa sy ny doika samihafa sy ny ady hevitra samihafa 10 andro aty aorianan'ny ohatra andraso andraso ah. Ny resaka hoe vaksiny sy tsy vaksiny sy ny sisa, sarotra be ho any mahazo QR code aloha na dia hoe miteny ato amin'ny radio tambavy zay mazava ho azy. 30 firy octobre moa zao? 30 firy moa zao tsika? Radio tambavy le ty. Efa 40 ka. Fa saingy tokony hahalala izay hahafaty azy ny olona rehetra. Eo indrindra ny sarotra hoe hifanome tsiny sy tsy hanome tsiny sy ny sisa, doika be dia be. Ary ny gasy an, Be doika. Metaista. Inona? Mpanao Facebook zany le teny. Averiko hoe havandra- averiko hoe havandra De metaniro. de be dia be ny doika samy hafa eny an-tenatenany eny. Izaho tenany izao izay tazanareo mihitsy fa midoika amin'ny olona sy miresaka amin'ny olona eny an-dalana, Za ao am-poko tsy miloaka miahiahy a, fa saingy za kosa mahatsapa hoe sady fantatro ny kiranoranon-javatra eny anaty hazo a, no nanao vaksiny a. Misy milamina ohatran'irey ve? Anontanio nge i i Jaojoby Bezeby e, de hozy izy, ah oe, eh, eh, ialahy efa nanao vaksiny, eh. Ndany ialahy mitakosina amin'ny Tsara olona zay. nenareo izy raha ohatra ka sa. Misy Zay zay resaka ankapobeny zay fa Ie. samy mandray izay tandrifiny. Ia. Misy Niverina nianatra moa ny mpianatra nanomboka omaly. Ay marina izany. Ah, Niverina nianatra zareo ary efa nahazo fialantsasatra herinandro. Nisy aho ireo nanao ino ty anarany amin'ny scoutisme nisy nandeha nanao lasy. Nanao lasy. Satria ny voronkely sy ny karazany koa ohatran'ny Lasy niverina de pika. nanomboka. Fa lasy Na ve voronkely ilay izy na vorombe. Fa lasy ve gasy? Tsara ty. Dia nandalo teo amin'ny Analamanga Park zany dia eo zany nahitana an'ilay hoe inona ny tsy ampy. Tsy ampy elo be. Inona mihoatra. Tsy ampy elo be monsieur le gouverneur. Dia alefanay no soso-kevitray amin'ny mahatarika foyer foyer anay. Asiana haut-parleur anankiray. Inona anaran'ilay haut-parleur le misy sofiny be iny? Haut-parle-sofina anadandriana lahy. Haut-parle-son. Le compresseur any amin'le kermesse reny. Asiana an'ireny eo a, dia asiana Fa inona indray ty raikitra mamoaboaka CV ty ry Cyril nanomboka an'ilay izy teo? Ah, dia tsy fantatra. Cyril tonga dia tsoriny ny azy fa dia raha salama be sarety tsy rariny azy. Singa Dia- angetotra ambonin'ny sofiny. Ny anton'ny pisian'izay a dia entina Zany ianao mba teny resaka ratsy sécurité vava be zany zany a, dia resaka fanomezana fahafapon'ny mpanjifa, ny elo be a ho an'ny mpanjifa, ny sécurité ny toerana dia mila an'iny le haut-parleur efa ampiasain'ny cheval de bois iny a, ahafahana mandefa ny information haingana amin'io toerana io a, zany hoe efatra eo izy dia efa ampy, efatra amin'ilay kelikely misy izy ireny manko ohatran'ny carré carré. Fa eo nge tonga de hoe ilazana ny ray aman-drenin'i Kevin fa naterin'ny olona teo izy very e. Efa andeha indray zao le film misy an'i Kevin iny. Esory aho itsy fiara itsy aho fa manelingelina fifamoivozana zay sy ny Misy sisa. resaka Iangaviana nareo ry mba hidina fa tsy azo iakarana eny Akao a. fanatanjahantena amizay. Eh. Rehefa vetivety zao Ballon d'or nge zany. Misy resaka trangam-piainana izay tsy dia mba firesakitsika loatra matetika eto amin'ny fandaharana rivotra sy anaty Izany, eh. fampahalalam-baovao. Resaka lazam-balala? Ah, tsy lazam-balala ilay izy fa ohatran'ny hoe nisy trangam-piainana nanaitra ihany izany izay iantsoana ny tompon'andraikitra mahefa, miala tsiny fa tsy maintsy tononina kely hoe mpitandro filaminana izy ity, resaka manodidina ny fitandroana filaminana hoe resaka ady tany ny fivarotana fifampivarotana tany netombohan'ilay izy no nivadika hatrany amin'ny fampiatoana an'ilay mpitandro filaminana amin'ny asany izay tena tsy nisy nifandraisan'ilay zavatra mihitsy. Raha sanatria hoe nisy izany ny atao hoe trafic d'influence nataon'ilay mpitandro filaminana tao anatin'ilay fivampivarotana tany dia mety hoe nanan-jo. Fa inona no nataon'ilay mpitandro filaminana ao anatin'ilay fivampivarotana tany? Anazy ny tany. Anazy ny tany an, dia Anazy ny tany, namidy samia an, manamboatra ambadika dia nefa nivarotra midirana anao tany tanaty izy an, Ka tamina raha anazy ny tany ange tsisy resaka mpitandro filaminana Ka zany fa zay ho'a olona le izy an, tsotra e. tsisy resaka amin'ny maha olon-tsotra anazy, zay le hoe vie privée no nivarotana an'ilay tany an, miala tsiny fa tsy maintsy tenenina satria mba tsy hisian'ny, alefa moa ny fampitam-baovao an, mba ho tonga satria moa ny efa nivahiny teto amintsika teto ny segy mba ilazao ihany rehefa misy ny vaovao ohatran'izao mahakasika ny mpitandro filaminana sy matoa mitonona Alaina segy sary. Ein, dia mazava ho azy fa ny eo anivon'ny corps moa ny filazana ireny an, corps ny Ny corps? Corps? Ein, corps ny gendarmerie no Fikambanana voakasik'ilay ireny, mhm. fitarainana zany hoe Mhm. nivarotra tany izy an, izay fiainany manokana, Mhm. nihitatra nankany amina rehefa Asany ve? nandeha le asany le maha zandary azy io an, Tena tsy nihitatra mety. nankany amin'ilay Antsoy indray seg fa tsy mety zany. Eh, ka zay mihitsy le izy hoe tonga soamatsara eo bao mino aho fa Sega mihaino sega taona amin'izao hoe. fotoana izao hoe jereo ny mahakasika an'izay toe-draharaha zay fa mampalahelo kosa raha za Fa za izy mpanao gazety a no Ah, mivarotra tena tany a mampalahelo. Dia Voaroaka amin'ny maha mpanao voaroaka amin'ny maha mpanao gazety. Ahoana moa gazety zany azy. idiran'le asa lery tamin'ilay izy satria le le hoe nazery nataon-dry zareo Satria asa nahoana moa risirisina lahy tany mivarotra ve sa tany? ahoana? Fa izy Tsisy zany tena diso e. tsisy a tsy diso izy a tsy diso izy Nahoana tao moa lahy anatin'ilay izy fa mivarotra ilay tany? raha ny loharanom-baovao azo a Eo ozy le ilay mpihaino olona ato no hoe tsy efa nahavita tokony pub nandoa hono. nandoa hatramin'ny farany a ny vidin'ilay tany a dia nila vaniny taminy avy eo a dia nanjary nitatra ilay olona nividy tany indray zany a no nandeha nitady ny lalana hamelezana anazy dia nanjary voakitikitika ny amin'ny asan'ilay izy izay Angara tsisy zany. ifandraisany Fangaro- mihitsy. fangaro- fangaro moa raha gendarme tsy afaka tsy afaka mivarotra tany. Gendarme gendarme io manana ny tany lovantany ray aman-dreniny e. Zao anie ny zao anie ny resaka matotra Azo teneniko zany. e. Ao anatin'ny Zao zany. resaka administration zany na fitata- fan- fan- fandraharahana momba ny tany a na ny na ny resaka hitanareo resaka fananana tany io sy resaka oh, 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 tsy fampiava ah, ah, de isika mandeha anjambanjamban'izay satria Pick-up hono ny anaran'ilay ny haut-parleur. resaka Mhm. administration Misy napetraka an'izay teo mihitsy, aloha pick-up. zay nanaraka ny resaka fomba fitantanana ny fananantany frantsay kokoa ny resaka service domanial sy ny resaka topographie sy ny resaka fananantany sy ny fifa- fifandovana marary io e Mhm. marary io eto Ah, Madagasikara ah, ah. satria be dia be ny olana hitantsika iainan'ny olona ary tsy mifandevo maty tsy mifampiditra trano a ray tanàna mifampiolonolona Ny momba ny hitako fananantany letsika ihany. Mahita-pona Aleo mifampiavonavona aleo ny momba ny maty reny omby fananantany. zay le doika. Inona ny dirasa hita amin'izany? Zany mihitsy, Inona tena mahatonga mihitsy zareo zany an'izany? Aleo Tena maty fiteny reny mihitsy omby. zany. Afa baraka be mihitsy ary tena resy be mihitsy ianao raha Raha ohatra ka zay. Resy teo amin'ny doika. Ah, zay ny ny malagasy. Ary Fa zay tsy iza mampandroso moa no an'le miteny hono le hoe- firenena. Nisy antoko anankiray teto matanjaka ara-doika. Tonga dia teneniny anarany, inona mampisalasala anao zany? Tsy antoko iny fa fitambarana. Izy anie mikapoka latabatra mihitsy e. Fa zay pub. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana hanaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaim-poana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Holcim, 60 taona mahery nanamboarana simenitra ho an'ny fanorenana malagasy. Simenitra tsara kalitao, efa natokisanao hatrizay. Lova ho an'ny rihitra, lalitra sy ny trano misy rihana iray. Orimbato ho an'ny béton sy ny trano hatramin'ny rihana enina. Manda ho an'ny béton sy asa vaventy. Ho anareo mpivarotra, fantaro fa miverina indray izao ny Holcim Mizara, ilay hetsika entina ankasitrahan'ireo mpivarotra simenitra manandratra ny vita malagasy. Holcim, manorina mba haharitra. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ary be mpijery be. Ho an'ny vetivety, ho an'ny direct, misy Ho an'ny laharam-tarobia, raha mijery direct nareo amin'ny Facebook, Ah. misy laharam-tarobia etsy ambony etsy izany dia dia amin'izay nareo tsy sahirana manontany intsony hoe mba afaka mahazo an'ilay Dao mba laharam-tarobia morona. afahana miditra Lahara- mivantana amin'ny rivotra ve? Laharam-birta. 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 Nafinaritra hono izany ny seho natolotry Solo, Andrianasolo. Mahafinaritra. Eh, Misaotra ny atao rivotra ihany koa zany no fomba Mahafinaritra e. Misaotra betsaka anareo Ohatran'ny zalahy. feon'ny Solofo José mihitsy ny feon'ny Solo. Ny hasambarana. Solo Ary ny feon'ny hasambarana. Dawil teo hatramin'ny feony izy. Zany le sy mpilalao tantara mba isan'ny reveko zany tamin'ny Solofo fotoan'androny. José. Hainareo hoe ny Dawil mitovy amin'ny Lucky Luke. Fa il ne tire pas plus vite que son ombre. E dia afaka mihitsy ianareo fa zahay moa zany ho an'ilay namana mpankafy baolina kitra izay miandry anay hiresaka baolina kitra dia mahafinaritra ny miady hevitra momba ny ballon d'or. Ny ballon d'or le iretsy a tsy tena hoe tanjona izy fa mahafinaritra foana ny mahazo azy. Ohatran'ny tenanay izay izay tsy dia tena maniry loatra ary tsy dia tena ao anatin'ny mokondohanay manao zavakanto a ny ao nomena ohatr'izany a nomena ballon d'or ireny fa saingy izay kosa tsy mananana izay namana mahazo a fa hoe samy manana ny eritreriny sy ny tiany io. Amiko ny atao hoe ballon d'or a dia tsy tokony ho zavatra anankiray fa ny ballon d'or tena hoe mahafinaritra ny rehetra rehetra dia tokony misy fisafidianana ankoatra ny mpanao gazety misolo tena firenena anankiray ao anatin'ny vote-na ballon d'or. Miala tsiny amin'izay fantatro rehetra aloha amina firenena samihafa sy izay mba efa azoko tamin'ny telefaonina amin'ireo namana anankiroa telo hoe fa iza ny an'laisany no any dia tononiny eo ilay izy dia jereko ilay bandy ato amin'ny Facebook, jereko ilay bandy any anatin'ny rédaction any. Sarotra ihany ny mametraka hoe ireo grands électeurs ny ballon d'or dia tena tsy manana subjectivité na hoe fitiavana an'izay tiany. Allô? Allô, ah, Manaty. Salama tompoko. Manaty, Ay moa. Manaty, Manazy. Manazy. Eh, Inona moa tsy haiko tenenina le Asa. Ay le le tompoko a manimba sofina. Mba fiangaviana nge atao hoe misaotra Andraso betsaka fa nge dia soratana, mety. andraso fa tonga dia Eh. enregistrena mihitsy numéro anao dia teneno hoe manaja. Ah, iny e. Ah, misaotra betsaka Fanaty mirary soa e. Zoky fanaty e. Inona hono manimba Ah, sofina? dia miverena Eh, mihitsy. tsy tsy mety aminy zany hoe atao tompoko fa Aleo tsy mifanao ny tompoko tompony zoky lahy, tsy mifanao tompon'Andriamanitra ihany. Azavainao moa zany mahatonga ilay Inona tompoko a. zany? Le fiarahabana hoe manahoana tompoko a dia satria taloha misy ny olona Efa voalaza mitantana anaty dia misy ny Baiboly zay, mpanompo. zoky lahy. Dia misy ny mpanompo. Efa izay Dia aloha ireo ny teto mpanompo zany, hatramin'izay le a. mpanompo a dia ireo zany a notenenina tamin'ny esclave, andevo, mpiasa sy ny mpamafa kiraro. Hein? Ny Dia tompony ny zany miarahaba dia tompoko irey. aloha zany. Ao anatin'ny film samihafa tany 1200, 1300, 1400 nefa hein? Ao anatina safidim-piainana ilay izy, tsy resaka fahaizana, tsy resaka Hoano ny henakisoa. Fa ady, ady ilay izy. Miady tsika sy ianao. Rehefa resiko ianao dia mpanompoko. Salama tompoko. Salama. Ah, zay tsy atao tompoko fa zay tsy tsy tompony fa manompo aty zay. Manao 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 ny laletsy ianao ry se. Safidy izao e. Manao ny aloha. Ie. Ah, ino moa ty le toy ny resaka omaly ihany le le fitalaorana amin'ny président. Teto zany ianao dia nampiakarina koa ny frais fa tsy ampy le Jirama, le PPN, le izao koa ampiakarina koa ny saran-dalana. Zigle. Mbola ho aiza e? Taona zay moa eto foana e. Zay zay nge natao marary foana hatrizay hatrizay e. 60 taona zay. Maninona fa iaretanay foana e. Le le mpanoratra le nanoratra reny fotsiny zany mba mampalahelo satria reo mba mba niady mba nisy tolona nataon'le roa tany anatin'ny la ino moa lahatsoratra tany fa bon. Efa misy efa soratra sisa zany hoy izy le fiteny zay fa fa tsisy azo atao intsony. Dia ampiakaro koa manaraka fa zay nga inona moa zay fa Maty eo nareo ko. Zay koa zao hiakatra ko. Raha frais bus indray dia ahoana? Ny za Eto tsisy tsisy Madagasikara hafa raha nisy Madagasikara hafa nge mba nifindra koa zay. Misy ary fa Tsisy Madagasikara. mbola tsisy olona mihitsy a. Izahay Satria tsy tsy nanasivana azy. Dia ohatrinona koa zao vidin'ny îles éparses sao dia mba manam-bola ihany zay vidin'io koa raha ohatra azo atao Io tsy maninona. 300 no mètre carré. Ovule misy zao, ovule éparses. 300. Eh. Tsy aleoko ve tsy mihinan-kanina dia vitiko ilay îles éparses dia any milamina tsisy mpanelingelina. Sûr mihitsy. Mbola miakatra ny frais mankany. Frais mankany henjana be milomano a. Ah, ah, milomano avy etsy mitsoraka avy etsy Anosy aho dia manaraka an'iny aho dia tsy tsy maintsy tonga any amin'ny îles éparses ny farany fa. Sitrika ao anatin'le tonelina. Bedindry te azy Eh. Te zaza. Fa maninona indray zay e? Misy Y zany teny laza zay. Tsisy. Aza mba te AZ ihany hoa fa zay nareo zay. Maurice, hein, za mbo miteniteny fotsiny izy ko Maurice. De mandeha ny adihevitra samihafa amintsika samy mpankafy baolina. Any am-pon'ny tsirairay dia samy manana ny ballon d'or ny rehetrarehetra. Dia misy ny grand votant, grands électeurs mifidy hoe iza no mahazo ny ballon d'or. Tsy midika io fa iny tokoa no tena hoe mahazo an'ilay izy fa safidy io ohatran'ny fifidianana io e. Ohatran'ny fifidianana io. Miankina amin'ny zavatra ataon'ilay olona voafidy eo no hoanina. Kolikoly-na nominé ve zany e? Kolikoly-na liste. Miarahaba antsika e. Manahoana salama tompoko. Salama Mahay misy kilalao ve androany Larissa? Tsisy kilalao. Tsisy kilalao androany ka. Ay, ay, Fa tsy maintsy tsisy. misy, Tonga. fa tsy maintsy misy eo foana ankoatry ny amin'ity anio ity. Ay, ie, ie, salama ary mazotoa daholo nareo Ie, ary e. miaraka dia mirary soa. Leo, io. Ah. Bitabitaka zay tsy izy mihitsy ny ankizy amin'ity andro mafana ity. Mafana mihitsy le andro ka. Za moa ny hoe tsy mbola miratsaka ny orana moa zany fa ny efa natsidiko teo omaly moa hoe ny mpampahafantatra ny toetry ny andro dia nilaza fa Pampa. hilatsaka tapatapaky ny novambra eo no milatsaka ny orana zany ho an'ny faritra aty ampovoan-tany aty no zany mbola tsisy aloha hatreto ny tokony fanahiana an'izay hoe tsy filatsahan'ny orana izay. Miarahaba tompoko. Fianarantsoa efa tsisy rano. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Antsahamanitra zao a, tena le toilette tsy Efa misy rano a, tafiditra nefa ianao. fa tena kapa be tamin'ny fotoanan'ny Eric Antselatra angamba le tao. De tsy maintsy niandry be zay vao nano. Tonga de miresaha fa aza miandriandry ao ambadika. Aza miandriandry ao ambadika eo anao fa taraiky eo. Faly dia faly hono ity raim-pianakaviana ity tamin'ilay hira hoe dadanay dadanay. Fa te handefa Miarahaba tompoko. M-vola Orange Money ho an'ny Dia izay mitsam akory angamba handefa. Alefaso milamina any Misy olona miantso reto izany. La bande à Momo. Aty Amboasary Atsimo aty e. Mihaino anao. Tena henjana ny fiovan'ny toetr'andro, 32 degré amin'ny fito sasany. À Londres io, à Londres. Ah, combat be zany. 32 degré aloha marina e. Tianao tenenina fotsiny hoe ho amin'ilay resaka resaka fiovan'ny toetr'andro sy ny resaka COP 26 zany dia le malaza be amin'izao. Tokony mba misy tena lamin'asa mazava ihany eto amin'ny fanjakana e. Kopy ianao. Indrindra ho an'ny aty atsimo. Fa ohatran'ny lasa resaka be sy anona le izy, misy programme resahana foana nefa ny tsy dia tena misy zavatra mazava loatra rehefa tena sur terrain, ho anay aty amin'ny sur terrain moa zany mahita an'izany. Sur terrain. Ho an'ny Goth indray, ho an'ny Goth indray resaka ballon d'or, za mahita zany hoe halatra be io raha tsy entre Lewandowski sy Jorginho e. Ah, tsy hoe halatra le izy fa fa le toe-tsaina tsirairay an'le votant e. Anatra. Oui, plus ou moins zay fa za zany tonga de mahitsy be ahy. Teo zao efa nisy rumeur be hoe eh mety efa ho Messi le izy eh fa izao sy izao nefa ohatran'ny sarotra be ny mino an'izany an. Fa mijery ny palmarès tsika zany ho an'i Lewandowski manokana motif ho an'azy ny hoe récompense an'le saison tamin'ny lasa le izy an. De ho an'i Jorginho le izy tena hoe tena saison lasa teo tena henjana be izy e. Tena tompoko, mazotoa daholo. Zany hoe amiko a, amin'ny safidy farany a, raha ohatra milahatra eo zany misy dimy izy ka ireto no no tsara ahoana ka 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 dimy izy fa inona no maha tsara indrindra moa reto amiko no ballon d'orable mahafinaritra ahako a i Robert Ralieva de i Jorginho ekeko i Benzema i Messi mbola atsofoko ao Cristiano Ronaldo eo ny dimy a dia i Mendy na i le mec zany tokony ho tafiditra ihany a de ataontsika hoe ex aequo zany fa ny filaharan'ireo dimy le teneniko ireo eritreritro ireo a mbola ampiako ihany koa hoe Vinicius tokony atao hoe espoir ballon d'or Salama daholo e. Ah. Salama tompoko. Tena maheno an'ilay hiran'ny Gravette Ratiandama teo raha dia tadidio fa akafoka sahady indray rahampitso dia Rahampitso? Tena foana. Ireo ve tsy mandray hoe vao vita anaty bar dia tadidio foana ny hira mandeha. Ataovy kely aloha izy Fa zay tsy mpiditra Hira vaovao bar. nga zany? Vaovao nga le izy teo? Zay tsy mpiditra bar anie. Hira vaovao nga le izy teo? Ah, tsy hira vaovao io, tsy hira efa taloha io, fa anaty bar io tsy maintsy mandeha foana. Fa ny mahafinaritra amin'iny asa ny hevitrao manao ahoana fa ny mozika an'ity Anjama tena miala satroka kosa. Ny mozika hoa, mozika le le double solo. Ie, tamin'ny nisy fotoana izy nanao tao amin'ny Bonarabe 67. Fa tena tena hoe tsy mipetraka iny, tsy mipetraka. Tena rariny kosa aloha ny hoe mbola Antsahamanitra mety mbola guichet a. Eny e, Antsahamanitra rehefa tena feno be dia hoe kely izy fa raha vao tsy feno koa ahoana e. Mikoza letsy izy ity a. Ohatran'ny hoe ilay seza mijery be loatra ve? Ah, ny vato. Zay mazotoa daholo e. Veloma e. 0 Inona izany? 32 32. Alefa se. Raha raha misafidy manko zao zao ohatra any avaratra any a, misy ny baoejy a, misy ny malesa, misy ny antosy a, misy ny salegy a, misy ny bigina sy ny sisa. Amiko zany de eo amin'ny antosy eo. Aa misy ambiny kely dia mba manohy kely e. Ny tompoko mantsy nenahy ny fianakaviana hitanareo hiérarchie zany ilay izy antanantohatra dia le mpahary mba tsy hifangaroana amin'le mpahary ohatra hoe le monseigneur koa ny seigneur dia le mpahary irery ihany nefa misy monseigneur olombelona zany ve dia mety ozy nareo raha amin'ny zavatra mahatezitra azy ange zany izy nefa ny teny hoe Izy te mahatezitra an'iza? Le mpahary le mpahary Tsy mora tezitra izy. Aa mamindra fo nge izy na tezitra azy e. Fa aza manararaotra amin'ny fahatsorany. Fa ny antsika ange ny Ny rehetra rehetra avelany an Fa fa masiaka izy, masiaka Ramose, Fanononana fa ilay ange tsy ny hoe tsy azy e. miankina amin'ilay any anatin'ny olona tsirairay, izany hoe raha ohatry ny Fanononana ange. ohatry ny ahy Eny manokana tompoko. izao hoe fanajana Eny ilay tompoko. izy. Fomba fiteny malagasy zao ohatra hoe ny eny tompoko a, efa hatramin'ny fahagolan-tany. Sady zao e, raha hifidy zao le journaliste frantsay de izy ozy alesany amy ballon d'or. Allô. Salama tompoko. Monseigneur Izao zany ny programme général de l'État. Ee. Ah bon? Ny any atsimo. Ah. Kere. Ah. Rehefa kere ny any, terrain manara-penitra ny tany. Terrain de Izao foot. izao miakatra ny frais ahirana amin'ny kana amin'ny VPN vahoaka eto Antananarivo. Ah. Izao Madagasikara. Ah. Ampiakarina ny frais. Eh. Dia izao ny vidin'ny vanille any avaratra tonga aty ambany koa. Eh. Kanefa inona moa izy teo? Feu d'artifice ny entina any. Ka dia izao mahaiza mifidy e. Inona? Mahaiza mifidy oa. Angaha misy fifidianana Fa sady e? hainao nga le hira le hoe taiza taiza indray ianao amin'ny teny anglisy, amin'ny teny anglisy? Where where are you? Welcome Madagascar zany ma itsika tonga soa eto Madagascar fa izao itsika dia afenitra foana. Ya ya. Hitady ohatran'ny Pierre Pedro, aiza misy olona ohatran'ny Pierre Pedro atao chef de l'État. Atao chef de l'État. Iny ny tena olo iny olo olon'Andriamanitra. Aloha namany atao teratany malagasy izy iny. Yeah. Nga moa tsy efa teratany malagasy iny e? Bon, Yeah. dia coucou an'i Madame Rina ao, dia Madame ity. Nga tsy ataonao coucou i zalahy le mpanamboatra pneu ery ao ry Nirina? Mpanamboatra pneu sonerana ery amin'ny Fantako zany. Vilk- ay tsy fantatrao. Ah, Eh, coucou an'i Smith. Vilka aina. eh. Ya, bon. Bon, mais merci hein. Io zalahy reo fa nihinana ovy sy tarondro, tarondro sy ovy. Aiza? Tarondro zao tsy azo vangoana. Sa sa le anankiray? Ah, tsy mety malemy angamba. Ka le izy nifangaro tao anaty trondro maina de efa tena jerevana le izy tarondro de niaraka amin'ny trondro maina sy mampalahelo. Ranirina! Allô? Miviloka aina eo ve? Mama. Ahoana ry mama? Salama aby. Salama mihitsy e. Ya, ato amin'ny hopitaly aho izao Azira a. Ay. Dia miangavy antsika izay mitondra marary ato amin'ny hopitaly Azira mba miangavy re mba hanaja ny fahadiovana isika fa tena mijaly ny mpanadio ny hopitaly Azira. Ah, Vao Azira. nitaraina taminay mihitsy izy teo izao a. Taraina taminay mpitondra marary teo. Ah. Fa izy dia miezaka mihitsy ny mpanadio ato a, sy ny Mm. dokotera sy ny mpa- Manao cache-bouche, mama? mpanampy rehetra tena mikarakara daholo a. Mm. Fa isika mpitondra marary indray no ohatran'ny tsy mety a. Mm. Ka miangavy antsika mba hanaja ny fahadiovana fa Mm. mijaly ny ny Mpanadio. mpanadio. Mm. Izay zany mba iangaviana re e. Satria ny fahadiovana anie ny fahasalamana e. Izay. Izay zany koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho salama aby isika Malagasy aby tsy ankanavaka e. I Dada izao sy hivoaka androany. Hay, tsara kosa izany Atao dia ko. vita. Tele Zay. DVD apetrako ato zany amrina. Ie, ie apetrao ao fa rana dia coucou, coucou daholo ho an'ny Malagasy rehetra Oui, tsy moi ankanavaka. aussi. Ok, ia. Misaotra ny mama. Coucou. Kaka daholo an cabinet rehetra. Za lesy mba miezaka mba manampinampy kely zavatra. Mety ka, mety le izy. Salama daholo a. Salama, miarahaba namana. Kiki daholo antonao e. Ary Allô. Allô. Miarahaba e. Manao tompoko. Ah, mikasika an'le le inona moa? Mikasika an'le poteau ninjera omaly e. Taiza io? Ah, aty Tsimbazaza. Efa Ah. vita soamantsara moa le izy. Fa hitanay koa zany ety ananona mba fanairana ho an'ny Jirama sy ny commune ihany hoe ny ety ety amin'ny Palais des Sports eo amin'ny Batsabe parking io misy ohatran'ny maromaro efa danger imminent koa eo a. Ka le amany manko no mahatonga an'io. Darofany amany no mipotifototra poteau. Izay anisan'ny mahazo tsiny. Fa ry zalahy zany a, am'le voalohany izy tonga de mankany amin'ny toilette ihany izy. Fa rehefa dôzidôzy izy a, mamany ambody poteau am'izay. Ah, de mila fandraisana andraikitra kely zany no antsika tompon'andraikitra. Eny tompoko. De mikasika an'le aminy, mikasika an'le ria le hoe vato be mianjera sy ny tariny io a. Ah. Ah, ny tena moa mipetraka eo amin'ny bazary ambadiky ny bazary Ducat eo ihany. Io zany tsara kokoa zany hoe andraisana fanapahan-kevitra ihany, anisan'ny solution iray hoe afaka asiana pilier be ve mba mitazona an'le vato amin'iny. Ery ambony? Fa ery ambony fa tsy voatery hoe hanala anona zany hoe Ka ny olona hanala teny moa letsy, ny olona teny hanala moa olona nasaina fa- nidina niala teo fa misy tsy manaiky moa Ah. efa teto ny Fa toerana. zavatra fa zavatra hitako aloha hatramin'izay nanaovana hoe nasiana nitsofana mozika zany teo dia hoe namonoana ondry. Dia ondry moa vonoina teny. Tsisy vato nilatsaka intsony teo. Zany akory tsy midika hoe aiza miala ny olona eny fa mba anisan'ny kely zavatra nisy zay a. Fa toa saina mieritreritra. Tsara tompoko. Zao misy doublon ka tsisy hevitra. Ah, za leo be an'itony application manova tarehy itony. Samy sao dia sao bakaka Ary mipetraka. sisa koa le zavatra teneniko sao mba very. Ah, le ino, le ino, le ino. Le anaran'le bandy tao anatin'le Villa Rayon d'Or, Itanamposa. Sahina, sahina, sahina. Manja ve ty tennis ty? Ohatray, azafady. Nahoana ianao? Oh, ah, bon, c'est à moi. Ah, Ino moa? Ino moa? Coucou ny Larissa fa soa be kibo. Zay. Ianao no te hanao coucou, ianao no te hanao coucou dia mody hoe. Sao dia maha be kibo zany ny telin-kafatra e. Coucou Ramsey ah. Coucou. Ay ve ty kiboko ty coucou adino daholo e. Ah. Raharaha be zany. Eh. Mankasitraka daholo e. Aza tadida mihitsy le anarana teo. Ah, mba manohy kely indray e. Eny tompoko. Ah, tandremo zokolahy ny any any fa misy limite ny le mpahary ange tsy azo vazivaziana zokolahy. Dia hatraiza ny fahalalana ny sikany? Le mpahary aloha zao a fiteny Tsy tsy maneno ange de le izy fa miangavy dia aninino ao tompoko tompoko eny e. tsy mandeha Indrindra ny matetika le olona mety mpahary. fisian'ny fahalalana. Ah, tsy I limite ihany Jesosy ny va any any. iteneninao sa Andriamanitra? Andriamanitra moa Le zany mpahary. Le mpahary. Ah. Dia le hitanareo koa le sarivongana ery ambony ery vao napetraka teo dia nianjera le vato dia non assistance en personne en danger io. Le tanany a nijoro fotsiny nefa tsy nita. Zay ianao vao nitapahan'ilay nahary. Ny fanehoana ny finoana an'Andriamanitra dia samy manana ny nanehoany azy. Eny e, ohatran'le vote amin'ny ballon d'or. Hein? Marihana tsara ho antsika mpankafy baolina kitra, anisan'ny fianarana miady hevitra momba ny baolina kitra ny firesahana momba ny ballon d'or. Misy roa karazana anie izy e. Taloha dia ny atao hoe France Football no nanao an'io fikarakarana io. Taty aoriana dia efa hoe misy hafa indray sy ny sisa. Dia ny hoe tia baolina dia mijery ny mpilalao baolina. Io ohatran'ny mijery vehivavy io. Ao ny tia Ah, tia baolina. miarahaba zokilahy. Ah. Oh, zokilahy. Efa nisafidy. Ah, ito izy teo. Mikasika an'le herisetra teny Ivato rangahy. Ah. Le nanaovan'ny zareo fitokonana tery Anosy tany maniry mba hivoahan'ny marina mikasika an'iny. Efa nilatsaka ny poursuite a. Eh, dia maniry mba hivoahan'ny marina mikasika an'iny. Manao antso amin'ny minisitra ny fiarovam-pirenena moa efa namoaka an'le poursuite fa raha ohatra hoe verivery foana ny aina zany dia manahirana. Ao mba avereno tantaraina Eh, io Bandakama ohatran'ny sahala Tanzanie sy Congo raha tsy diso aho. Ah, mbola tsy raikitra ny baolina ka. Zany ve? Eh, mbola tsy raikitra ka mbola Ah, miaraka. vaovao diso zany, Ah, vaovao ia. diso zany. Mbola Teo raikitra, resaka mbola- Barea kely ao ihany e. Ia, mbola ho avy iny ka, mbola ho avy iny fa Iza ballon mialohan'ny d'or-nao? lalao. Iza ballon d'or-nao? Ballon d'or koa dia i Iza ny Allah? Za tonga de afrikanina. Mahakasika I kely Mendy ve? any. Mendy, Mendy teny lahy. Ny anahy raha hifidy afrikanina kosa aloha aleoko aloha Salah e. De Salah Hoa Salah. dia ny Hatreo amin'ny Salah e. Ah, Satria de raha eoropeana Saleh- indray, Kanté Mané kokoa. koa fa- Ny Eoropeana aloha zany a rariny Eoropeana. loatra raha ohatra ka tokony i Salah na i Zara tena miteny mihitsy hoe Salah. Salah no tsara Ny- ny indrindra. olana ao Salah. anatin'ny Ah, lazaiko Sadio Mané fotsiny tsy dia eto hita fotsiny a loatra. efa mahita an'izany nareo mpanao gazety a ny olana amin'ny resaka ballon d'or io edivantsika hevitra io a dia mpanao gazety ara-panatanjahantena amin'ny firenena samihafa le mifidy Miaraka de amin'ny- efatra nomeny telo telo nomeny telo ao anatin'ireo nominé efa omen'ny mpikarakara amin'ny ankapobeny hoe amreto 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 no mifidy de efa nandeha ny nominé misy 30 sy ny sisa fa misy indray kosa amiko zany hoe ballon d'or ny fitiavako azy mitondra baolina dia omena Messi omena Vinicius ballon d'or amin'ny fahaizany maka espace mamono baolina de ry Lewandowski sy ry Benzema ballon d'or Ronaldo. amin'izy manaitra ankehitriny mbola elesa vao manomboka vao miteny a de efa lasa elesa Aleo. i Abel Ratsimba anie ny pire reveko indrindra Miaraka amin'ilay velondrirana. Ah, tena- jereo izy ato ange zany ohatran'ny sasehana biscuit kopa-tanana Rabel Zany ah, quoi. de anisan'ny hita- Ny ballon d'or indray ny ballon d'or a ireo brochette Dia ao amin'ny langue bar ny Honora dia ao akaiky eo misy WC public. Zay- Ny Misy hen'omby ve ity ao? Misy hen'omby ao. Ohatrino Misy zao? hen'omby a, misy ny hena rehetra zany, ny trondro, ny anona ao daholo. Fa ahoana mety ho Ry fepetra tripy. ahafahana mipetraka amin'ny trano lehibe vaovao tony? Ah, misy karazany Efitra telo tsirairay ah. sa ahoana? Misy Mbola karazany zao, telo mbola mbola. zao, lazao. Misy le hoe klasy cadre Supérieur. supérieur zany e, le hoe efa efa ambony ho an'ny tao an'ny mpitovo. Eny, le efa ambony, nanana trano ah. anao any izy fa Le efa ifindra ao. mikalama, efa mikalama, efa mikarama voa karama avo zany a. De Ohatrino moa zany misy- karama avo zany eto amintsika Eh, zany? da- Tsy haiko aloha zany fa le fi- Mba teny amin'ny chiffre iray fa tsy maninona. Ohatra hoe any amin'ny 1 tapitrisa mihoatra zany e. De tsy mampanana azy Eh, 52, 22 ia, novembre eh, raha zany. Zay na- zay zany. ah. De io a de misy indray koa le hoe trano mora Mhm. natao an'ilay mpampanofa Aiza trano ho aiza io? mazaka Aiza ho aiza mpampanofa io? trano a. Aiza ho aiza io zao? Aiza ho aiza io zao mba misy ohatran'io? Aiza io mba Io misy an'izany vao- ohatra? eo Fa amin'ny- jereo le kajikajy a. Fa eo amin'ny 2 millions d'ariary par mois eo zany mandritra ny 25 taona. Misy misy karazany telo aloha izy. Eny tompoko, misy miditra aloha. Ohatrina Honora le misy rambon'omby sy ramaso de ohatrina maso. Ah, zany hoe rambon'omby sy tsaramaso eo misy ry Tsisy rambon'omby le tia. Misy trano misy Mama le- Edwige eo. De le trano, ah. Hein, Miteny le amin'ny radio building izahay. be reny zany a Ah. natao an'le tena mifona tsy maintsy teneniko zay natao an'le cadre hein Ah. lay mikarama be de lay hoe trano mora ho an'le olona mieo anelanelan'ilay hoe manana mandofa trano manodidina ny 1 million à 200 000 ariary a, ka hatramin'ny 140 000 ariary eo hein. Io zany a ho trano mora ho an'ny Efa vita sa mbola voamboarina izy io? ohatra ny voandalam-panamboarana fa Ay. ohatra- io le hoe 50 000 logement no Voandalana? enjehan'ny fanjakana Ah. Aiza izy io? manerana ny Io io moa le tam'le Madagasikara. le tamin'ny propagande mandeha le blague le rony hoe ianareo le tsy mpanohana anay a de nareo nasena mitatitra rano a miakatra any ambony Mankany any. amin'ilay trano. De misy fisoratana anarana de avy eo ohatra mbola Mampalahelo, misy ah. fanivanana atsapaka sy ny sisa any amin'ny analogue any fa efa nitondra Fa automatique sa analogue le izy? Rehefa mampiasa anona maty pièce. Miverina- De misy hoe analogue de misy hoe automatique. Analogue, analogue le izy. Ah. Raha le tombana hitako ato aloha fa le teny ohatran'ny italianina zany le izy a, dia i Erwin Haaland a, i Erling Haaland moa dia i Lewandowski a, Messi a, Ronaldo a, Mbappé a, Benzema, Jorginho. Zay aloha no hoe tokony. Fa De ihany i na i goal le mec a, dia any amin'ny prix Lev Yachine izy a, tokony izy kosa aloha fa tsy hoe Neuer na hoe i Donnarumma Fa ohatra fa zany. inona fantenina goty, fantenina bandekama, inona tsy natafiditra ny izy izy Kevin De Salah. Bruyne. Kevin Ah, De zany Bruyne izy tamin'ity manavinavy taona iny izy e. Izy Izy moa tsy de nanavinavy. ampy. Mana hoe- Statistique. Ah. Satria moa hitako hoe Mahay izy be le re. mahay a Ah. fa Ah, tsy de fa- misy tsy de feno tsy de ampy match Ah. loatra tsy de tazana loatra Hitanao raha hoe atao zany tena fitsaram-bahoaka Mm. de zay no mahatonga an'ireto nominé raha fieritreretako aloha eritrereto fotsiny fa tsisy tsisy an'izay fitsaram-bahoaka zay moa hoe référendum mondial mipotrapotra eo ihany reto de eto akaikikaiky eto a misy an'i Salah misy an'i Mané zany Vinicius zany aloha zany amin'ity izy tsy mbola mahazo aloha fa Fa Ballon mieritona. d'Or manaraka zany Aha. Ianao manko Azo antoka mpanao izy tanteraka. no minisitry ny fitsaram-bahoaka. izy izy I- Ny ndraso aloha. Raha Ialdini. Facebook matery Ialdini raha Facebook I Jean Aimé matery de Maurice. Bemarivo a. Maurice De i Jean Marivo de Bien-Aimé. Ah, ah, de mbola eo koa i Rafetry, i minisitra lefitra i Rafek- Rafacebook Mathéisme. Hein? Fa za ty nahita anaran'olona hoe Dieudonné de misy R ny farany, tsy mi-conjuguer izy mianakavy. Ka lasa mpanome izy raha vao. Merci le Jaime a. Jaime de Bemarivo le mihira, le lavalava. Iny a. De ty efa hianina marina hoa mba nankaiza i Benary Fahy? Ah, any mihaino izy e. Hein? Benary Fahy zao tao anatin'le fandaharana manokana hoe destin tragique kely ihany. Reny zao ny anisan'ny bandy hoe tena mahay fa tsy nety tafapetraka Jean amin'ny toerana Marie misy anazy. de Bien-Aimé. Fa nefa ohatra rehefa mijery an'io Pierre André Gignac zao ohatra, Hein, hein, zay hein. tsy de tena nahomby loatra taty aty aty, Hein. any Mexique izy a, mety aminy amin'izay le tontolo anaovana le baolina Hein, any. hein, Fa hein. any izy tena mpanjaka i Pierre André Gignac frantsay. Ohatran'ny hoe Any Mexique any amin'ny Raisiko Tigres. ohatra fotsiny hoe ohatran'ny hoe fa maninona meilleur buteur foana tapitra aloha ny tapany fahatelo. Fa tsy mba hoe défense. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny faritra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Salama ô! Rehefa jerena dia ohatran'ny tena matihanina e! Nefa tena tsisy zava-pantako mihitsy taloha. Nandalo tao amin'ny Sanifer dia ohatran'ny hoe lasa pro vetivety teo noho ny torohevitra tsara be azoko tao. Aza mitady hafa intsony fa Sanifer no izy. Maro karazany ireo fitaovana azo jifaina ao. Tsy mora anefa ny misafidy an'izay entana tena ilaina amin'ireo tetikasa fanorenana na fanavaozana atao. Soa fa misy an'ireo mpanolotsaina ny Sanifer. Manoro hevitra sy manampy mandritra ny tetikasa ataonao ary sahaza ny volanao. Na matihanina ianao na olon-tsotra, tongava ao amin'ny Sanifer. Fahaiza-manao tena mety aminao. Afaka manjifa ihany koa ao amin'ny www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Miakatra foana ny vidin-javatra. Aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be. Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpatsinjara? Kibo no izy. Izay entana vidianao andavanandro, ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao. Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg. Fa Kibo no manao livraison a! Kibo! Mora ranao alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo! Je gagne gros! Mampiasa serviette de table Safety dia hiavaka ny tontolo andronao. Rehefa ilay handeha hisakafo iny na koa hitsangantsangana miaraka amin'ny fianakaviana na ny namana. Afaka entinao n'aiza n'aiza sady matevina tsara mora ampiasaina. Serviette de table Safety efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao na any amin'ny grande surface. Serviette de table Safety tena mankafy fiainana e! Safety dia milamina. Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Grand concert VIP Mahaleo miaraka amin'ny Original Events. Ny asabotsy 27 novambra manomboka amin'ny telo ora hariva eny amin'ny Carib Hotel Domaine Manerinerina. Hisy ny vahiny asaina manokana, fangalana sary, séance dédicace, show bar iarahana amin'ny Kapisa Drinks Madagascar, feu de camp, fisakafoana sy kitonotono, Gold Pass, 50 000 ariary, Silver Pass, 30 000 ariary. Tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny tranonkala ketrika point com sy eny amin'ny Carib Hotel Analakely. Mpanohana, Kapisa Drinks, Rotary Club Ambohitsorohitra, L'Etendard, ketrika point com, Manda Seafood, Radio Officielle, RDJ. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy! Rivotra masiso! Ouf! Rivotra masiso! Ah, misy moa ny fiverenana amin'ny resaka hoe raha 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 agenda zany ry Larissa aiza misy ty DVD Momoto? Tsisy Momoto taty tsisy amiko. intsony. Misy Za aloha tsy misy afaka nahazo. misy napetraka ve amrina Ah, tsisy fa le an'i Herzo ny farany. Ay. De le le resahako teo amin'ny resaka hoe agenda, amin'ny resaka hoe fandaminana, ny seho vava latsaka dia amin'ny 26 novambra no atao voalohany ny mitety faritra zany e. Ny mitety faritra satria ny ny agenda moa zany a, raha tsorina ny marina dia ohatran'ny hoe mba tsindry ihany koa ny agenda e. Filazana amin'ny manodidina fa hoe misy mitady tokoa ny mpanakanto ary dia mihodina dia hoe hoe afaka maka famerim-bola ihany ve tompoko? Ee, manonaka efatra ny ahy dia grefy dimy dia mba hamereno 500. Ah, ho anareo le miresaka zany, mihodina ny vola ato aminay io, jereo, mihodina. Mihodina mihitsy ato ary zay tsy manafina mihitsy a. Misy vola mihodina ato. Ah, mba ahafahanay miresaka momba ny ballon d'or hoe iza no fidiana, influence, ary toa, ah, zao, fa atao zao lesy, vola miforiporitra amin'ny 40 oktobra. Zay ataon'lah hoe. Ah, de ah, ho ahy ma- ay, tsy azoko. Ay, ay, amiko a, raha izaho manokana tsy maintsy sao de mba misy DVD Momoto any aminao. Eny, za angamba Ah, miteny hoe tsy maintsy. Ny resaka fiakaran'ny frais taxi-brousse aloha zany a. Za lesy forcé aloha izy amin'ny ballon d'or quoi. Izy amin'ny ballon d'or ny goty. Ah, i i Claude Kely. Robert Lewandowski. Ah, itovitovizana ihany satria Izy a, izy le a. baolina maty. Tsy hoe tiako eo am-pijerena an'i Robert Lewandowski fa resaka efficacité a, ny fitadiavana résultat ho an'ny ekipa ary ny fahaizany miresaka amin'ireo namany ireo na Gnabry na Gnabry na iza hoe hoe hitako foana Gnabry mpanao baolina amin'ny Bayern de Munich. Gnabry e, eny. Ah, Ah, ah. nataon'i Rasta indray ihany vao may mahay mipasy le ry. Dia Robert Lewandowski. Eo zany rehefa ankila mirotra zany sady afatotra elah ny kentain'lah tsy hamelona vola no aborotsika elah ny pataloha. Robert Lewandowski ny teneniko. Any e. Fa reto indray misy hoe ny rariny sy ny hitsiny indray hoe raha ny tokony ho izy anisan'ny mba tokony ihany hoa dia i i Mendy a, goal an'i Chelsea zany a, dia i Cristiano Ronaldo ao anatina resaka efficacité a, dia i Jorginho amin'ny fahatairana taty aoriana hoe mahafinaritra. Nefa ny zany hoe tsy mety hoe Jorginho ny andeha hahazo aloha. Ie, misy festival du rire manomboka amin'ny fahafolo, Jokonso! faha-folo, faharoambinifolo ary fahatelo-ambinifolo, Jokonso. Amin'izay? Festival. Ah, Jokonso le izy? Jokoso. Jokoso amin'izay? Ah, Jokoso. Angaha zany tsy lohatenin-kira e? Le izy zany tena marina avy amin'ny hoe Jok Osho. Jokoso, Fa ah. nafohezina moa zany sady nezahina hoe natao teny gasy ihany. Dika le Jokoso dia hoe ohatran'ny hoe olona adaladala mitapitapy mianiany tsy matotra. Ah, Azavaina kely izy amin'ny teny anglisy le joke on show. Zay le izy ty. Joke on show. Joke Joke. on show Le zany- le zany blague Joke. atao hoe Joke. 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 Makeny! Bonbon zany le Raha izy. te- ah, Joke. ah, Ah, joke teny anglisy ka. Blague. Ao, amin'ny fahafolo, faha-iraika-ambinifolo, faharoambinifolo, fahatelo-ambinifolo ny volana ilay izy, ny fahatelo-ambinifolo ny Vola volana tamin'ny ihany firenena misy mikambana vidim-pidirana. Dia ny billet efa afaka jifainareo amin'ny tadidiko KM oviana ilay manao. Tsavola. Dia raha mbola mila fanazavana fanampinareo a, dia miditra ao amin'ny Raitra Belawika. Azafady aloha fa Aiza, aiza, hanompa an'i Eric aho. Raitra Belawika, Ay, tena miala tsiny aho fa tena tsy ho tratrako ity 12 ity. Raitra Belawika, Voaka elah ry izy Barona anisan'ny raha vao tsy mikarakara manome an'izy vola eo ity. an. Voaka ry elah raha vao Aiza tsy ny Raitra Belawika manome zany? zalahy vola. Efa tany ah. Efa teo nanatona anao teo iry izy. Efa Le tany Rasta, Belawika. i le Rasta le mpanao antsika na Ah, ay, veriko fe any amin'iny le trano. Ah, anka. Ay, le Any, vola no any. Afaka miditra ao amin'ny pejin'ny Raitra Belawika nareo dia afaka manontany ah, ny mombamomba an'io festival manomboka amin'ny 10 hatramin'ny fahatelo-ambinifolo ny volana io. Rovina sa manao? Amin'ny 10 rahampitso. Fahafolo ny volana rahampitso ah, Ah. dia larobia, alakamisy, Za mankany zoma, Antsirabe. sabotsy. Ah, za Ino Rovina ianao soratana manao. tao? Ianao I ah, Goty. tokony atao Rahampitso izy. Ay, rahampitso daholo nareo zany. Ataovy Tongava fa rahampitso koa misy rangahy ah. Raha rahampitso fa tsy maninona. Mitongava fa misy Goty, misy Honora, misy misy Eric, misy Francis. Le sketch tsy vita tasy Zany, efa latsaka. Le izy Eh, tonga teo izy. le izy Miady nifampiresahako aloha. tamin'zareo a, nifampiresahako tamin'zareo, zahay ho aza soratana io fa zay tonga tsy lera fotsiny eo zay de tonga tonga fahatany. Za tena tonga ao isan'andro tamin'ny ohatrany tamin'ny andron'ny barona. Tonga eo aho isan'andro isan'andro Maninona isan'andro. eo? Manao. Miakatra Tamin'ny andron'ny tsehatra. barona nefa rehefa tany amin'ny taona 60 zany le barona le aza. Fa ela Tena za mampalahelo. tamin'ny Ah, barona zany. de tena ohatra- Isan'andro isan'andro. Tena ataoko rahampitso ny ahy tompoko satria tena tsy afaka aho. ny 12 satria Ah, Antsirabe. tena tsara amin'io zavatra io tompoko raha olona iny ny Tompoko raha programme olona iny. fa mara firy andro le izy iny Larissa? Efatra andro. De tongava foana efatra andro fa mahita foana Io le ary double hitanao album foana zay laba isan'andro. Misy misy atelier any. Tsisy eo amin'ireny. Rahampitso amin'ny Sady afaka daholo raha mihitsy afaka-pitso zareo. amin'ny 9 maraina dia misy an'le hoe misy Ary zareo an'ilay natao de ady hevitra sy guest. famelabelaran-kevitra mikasika ny atao Aiza hoe zao jereko. inona no atao hoe stand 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 up. Get up. Stand up. Ary ny tena mampime dia en guest Get up. baronne. Ary tena za ry reto la en guest, za ry tsy De là le le bandy tsy mamela Ah, de- neny- Geste technique anie zany le Ay. Neny Francis Turbo kosa Ery fa koa Erika araiky ity a, ao amin'ny Arotel Antsirabe ny zoma faha 12 volana novambra amin'ny 8 ora alina. Alika. 2500 ariary ny vidim-pidirana zany hoe io tokana io ihany a dia efa amidy eo amin'ny 2500. Arotel ny tapakila. Dia ny numéro téléphone azonareo any Arotel dia ny 032 47 441 77 032 47 441 Fa raha ka chambre 77. ve dia mety ireo ah, numéro ireo? Iangaviana Ah. Erika mba tsy hitantara Ah, tantara fanao tsy matetika tompoko azafady. Honora ihany no mety. Tandremo fa lafo be ny hofan-tranao a. Ianao a. Antonony ka. Rovina vavalatsaka any Antsirabe. Tsy dia lafo be zany. Mety avy nirevy angamba ianao vao nandeha tany. Zay mahalafo be ny izy. Eh, ny asa ataoko tia vavalatsaka any Antsirabe. Fa Dia vavalatsaka. hiresaka amin'ny Larissa zao le olona, hitanao ianao fa betrobetro any goto ohatran'ny inona dia mbola Misy an'izany angaha any Antsirabe? Amin'ny 26 novambra. Ay. Alatsaka aty Ambatolampy ilay izy dia taritina. Hein, si. 26 novambra ao amin'ny Tena hotel, marina. ao amin'ny hotel. Vavalatsaka, andeha ianao. Fa ny zavatra ataon'i Lasy Francis ty ve zany Fa- ino moa zany? fanao loserina. Fanao loserina foana ataon'i Ah, Lasy eny. ah, fa ankoatran'izay aloha tsindry foana anie ny programme satria mahafinaritra araka resaky ny mpanakanto ato anatin'ny Facebook no hoe mahafinaritra ny manao seho ankehitriny satria ilay tehaka dia nahantra tehaka nandritra ny 2 taona ny mpanakanto ka. Tena marina aloha zany. Dia mba Tena- mba tonga. tena Marina mihitsy zany, marina Ah, mihitsy. tena marina Fa hita sy tazana tokoa ny resaka ara-bola eo amin'ny resaka Yeah. seho ankehitriny. Misy ny hoe tsy maintsy ohatran'ny vary sy laoka fa saingy tsy ho voatery hoe ho feno be foana koa ny fampisehoana atao rehetra. Eo ty le anah le 500 hoe zao Ohatra ohatran'izao ny vola miodina ato ho an'ny lahy. Le bandy miteniteny eo. Mba avereno le tsy volako iny. Ah, ny Life Prod dia misaotra antsika mianakavy a Noho tamin'ny ny- fanotronana ny solo andena solo ny Taiza? duo VIP tany Toamasina dia Olo ty raha-tantely e, raha zay lahy mi-organiser Love Pride. Inona zany? Ah, mba tsy de mahitako foana indray zany. Elah manomboka mahasosotra lahy ka. Tena Za vava- efa mivadika vegan ny ahy. Nanomboka teo amin'le vavalatsaka elah dia teo mihitsy ny navoan'lahy. Bota ny lohako ity. Tena vegan mihitsy ve? Zako. Ah, vegan karazana tôbila Renault Ah, zany za fa mba mbola gaga voa. ho Ah, jereo tsara. Renault Fa ny vegan. lohany 403, ah, ny vodiny 204 dia ny Ah, tena tena 504. Ny ariva tanenina. Eh, tsy nety ity le izy. Inona le antonga le ariva tanenina tamin'le vavalatsaka ry Larissa? Ah, ataovy ilasanao. Aleo zany hibetroka anao fa sao dia zay milafa goty foana. Sao dia zay mibetroka amin'ny goty foana, zany hibetroka anao. Na dia zany na tsy zany ary manohana ny fandaharana dia Softy. itony softy ary eo eo ihany koa ny akanjo izay anaovanareo dia ny ato tsy hitako izay Gino. nalehany ny Gino fa Dia ny ko Orange zara mba avereno ny Madagascar. anahy. Za moa tompoko tsy ao anatiny dia tsy nahazo intsony. Ah. Mba avereno ty Ianao akanjo. raha, ianao Ao zay, raha, ao zay. ianao raha mampitatitra ny ianao raha Itsiny ianao io. dia rariny ve ny fampiakarana ny saran-dalana amin'izao fotoana izao sa tsy rariny? Eo mbola ho ataontsika aloha hevitra Ah, rahampitso io. Daholo. Ah. Ataovintsika Ny rahampitso ampitso mantsy a, rehefa Lohahevitra tena rahampitso. mijery ny Tsy rariny haratsian'ny kely. lalana, ny haratsian'ny lalana aloha dia mandany fotoana, mandany ny solika, manimba ny fitaovana ao anatin'ny fiarakodia, ny vidina pesy miakatra, Manorotoro. vidina fasika sakafo PPN miakatra, dia miakatra daholo io. Ka za zany tsy dia taitra be loatra hoe niakatra be le saran-dalana e. Tsy Ny antony tsy mahataitra an'le tsy de hoe taitra raha miakatra fa le izy kosa miakatra any amin'le tena tsy rariny loatra. e. Ka zao a, le fanarotana efa nahazatra antsika io. Rehefa tonga ny Ny andron'ny jupe le fialan-tsasatra. taloha mitrikitro kely zao. Ah. Efa ry Rehefa fialan-tsasatra io a, io tena fanarotany ry relika maty koa io. Fa ny zany frais Mahajanga zany 50 ariary foana io. Frais ny Paka Antsirabe zay mpakano daholo tsika reto 20 ariary. Ah, zay efa Nefa ela rehefa be ny andavanandro Aiza. dia Tsisy maka- 700 1000 raha lafo indrindra ny saran-dalana. Ka eo zany ohatra tsy tena excuse loatra amiko le hoe efa tamin'ny 2009 zay tompoko nampakatra saran-dalana farany. Fa le izy nampiakatra ve ianao dia tonga dia ta Ah. 125 000 dia tonga dia 250 000. Zay mihitsy. Dia 100% nge zany. Zay mihitsy. Quelle connacité Au moins zany mba hoe Io zany zavatra tsy tsa- io zany a zavatra io a tsy sitrapo Io io zany a zavatra Aiza tsy moa zany nitranga le nandritry ny signe 60 taona fa Ivato? mitranga izy amin'izao fotoana izao. Lesina Ivato lalana makany. 50. Mandrosoa Ay, Ivato le azafady ary. signe. Amin'ny zoma zao amin'ny sivy ora alina. Inona? Tarika kiaka. Ah. Ya, kiaka. Ao any Or amin'ilay signe le le tir, le tir, le ty. Zay resaka kitrano de ho avy. Ah, ahoana hoy ianao Raissa? Ny fikambanana taranaka Ambohidrabiby a, tarihan'ny filoha profesora Rabetrano Nametraka fitoriana? Andriambololonivo sy ny komity taranaka dia faly manasa antsika, ah, anka faly manasa antsika izy Ay. hiaraka hiala voly amin'izy ireo any amin'ny Espace Lido, Espace Lido Laika Ambohimarina, Ambatolampy Tsimahafotsy, ny alahady faha-14 ny volana novambra 2021 tontolo andro. Soa ihany ary fa tsy raim-bozona. Ambatolampy Tsimahafotsy eo akaikin'ny Ya Bella Ratsimba. Izy io fanentanana ara-javakanto ary kilalao sy fialamboly isan-karazany ho an'ny ankizy, ny tanora sy ny lehibe. Nanomboka Misy maraina izany? rindran-kira, hein, misy rindran-kira miaraka amin'ny Mahery ao Amin'ilay amin'ny tsy ampy tarika Johary sy fialamboly ny zany e, mpanakanto ah. hafa Hay hafa ao ny misy mandritra izay an'i Abel. fotoana izay. Dia ny vidim-pidirana 5000 ariary, ny lehibe dia ny ankizy Fidio 3000 izao ny ariary. artiste tompony lahy. Ah, hein. Et dia ny laharan-tarobia ahafahanareo mifanerasera amin-dry zareo aloha dia ny 033 11 088 80 na ny 033 14 152 06. Manasa ny taranaka Ambohidrabiby sy Rovan'Ambohidrabiby ihany koa izany. Dia misaotra anareo mpamokatra zavatra amin'ny ankapobeny aloha izany a, izay mikasa ny haka ny fampisehoana vavalatsaka ho ataonareo manokana. Efa tsara izay. Ary dia misaotra an'ireo izay haka ny Fa eo aty Bandekama, fety amin'ny lasa an'iza ny resaka tompon'andraikitra Madagasikara amin'ny taranja handball, azafady Igor. Asco ny ao amin'ny lehilahy dia ny vehivavy Ascola HBC. ve? Aty HBC lehilahy, eh, ok ary. Izay vehivavy. Asco ny lehilahy. Ascoscos fana no final. Ah, manao feon'ny fidintin'izy io tompony lava tsy tena mbola mety Mbola izy dia mila mba aseho masom-bahoaka hoe mitravo koa mibandy ato amin'ny rivotra ato. Ah. Fa inona ihany ty problème an'lahy ty? Iza ihany tsy valiany lasa. Ah, tsisy ka. Tsisy fa rehefa talata anie no midegana ohatran'io e. Vao remarquer-nareo ve? Latsinainy aho mbola hendrakendratra dia mipetrapetraka. Talata midegadegana dia alarobia indray aho dia Manomboka manomana ny milefaka. faran'ny herinandro manao. Manomboka milefaka. Ah, alarobia. Ity zany aza mafana ny rehetrarehetra ity. Zay maha ito azy. Ah. Misokatra ny restaurant ery Mahamasina ao aminay. Voany anako eto aloha zany dia milaza momba ny ao amin'ny restaurant. Ary fanontanianareo? Eo amin'ny ao amin'ny inona moa ny longo bar. Iza ny Andriamanitra tomponareo? Any any Andriamanitry ny afo tompoko. Zany hoe Sy ny mirehatra. sakafo. Mirehatra zany, sy ny sakafo. Dia tonga tao Antsahamanitra ange ity Eo ny ampitan'ny demonia Ankato no misy ny Misy restaurant. parking ve? Ah, misy parking ao, Honorant ny anaran'ny toerana. Tsy nitsipitsipihany lerony koa parking lisany. Ny toerana misy anareo dia eo avaratry ny bazar de quartier, eo ampitan'ny kianja Ankato, manoloana indrindra ny vavahadin'ny palais des sports avy any avaratra. Aorianan'ny WC public. Ao amin'ny ilany fa tsy ao Mbola aoriana. Ao- afa avy mandalo. Ao aorianan'ny ah, maison du soldat. Mivoaka ao amin'ny WC. Ah? Mbola 100 ariary. Ah, efa Ho ampiakariny koa io zao. Efa atao 200 Ka tsy mbola miakatra io. 200 ariary. Ny ranony. 200 ariary ka, 200 ariary. Dia zay ve le sady efa manatitra Ah? pipi ao amin'lahy dia mbola Pipi- asiana rano. pipi zato ka, pipi zato a dia Pipi kaka zato, 200. kapa arivo. Kapa arivo. Ary spécial. Izy roa mitambatra Izy aloha roa dia efa mitambatra. Ah, dia eo eo koa ny ah, inona moa saika teneniko teo? Io Ny fahatelo zany volana desambra, corona tonga an'io, CMS Antanimora dia miomàna isika rehetra avy any an-tanàna fa hisy lanonam-be Aiza amin'ny moa le fotoana eo. tanàna io? Ry ny avy any Tsianaka rehetrarehetra zany dia ho avy Hay ny mba ho tarika any aho Solo te Mianakavy. hiteny ratsy indray. Aleo mba ho any aho. Angamba ny amin'ity taona ity no Ho avy ihany koa hanao- i tarika Fana. Za no vadakoto. Fa sambany amin'ity taona ity no mba hanao réveillon any ampitan-dranomasina Ah. i Lily sy i Goty. Ka Misy vola miodina ato. Hein? Raha izay satria za raha tompoko mbola tsy mahalala an'izany. Mbola ato anaty radio fa tsy Efa nisakafo, nisy nahasakafo mialoha sady izy zany. Ah, za ny ahy, rehefa hitanareo hoe mitombo ny isa sakafo hohanintsika maraina dia nahazo azy. Efa nisy zay. ah. Inona no lazain'la teo sambasambany inona? Sambany ho ahy amin'ity mba ho any. Samy mihaino an'ilay tohana anarana be zany amin'io. Taorian'ny confinement anie zany. Taorian'ny confinement sambany. Ny fanazavana omena ny olona ihany koa zany amin'ny lafiny ara-teknika samihafa, samihafa ny fomba ireglena ny resaka son tamin'ny Mba asio asabotsy feo sy ny an'i alahady. Rabetsota kely hono. Rabetsota kely. Iza no mangataka an'izany? I Mikael. Dia henoy tsara ary ny zavatra teneniko anareo mahafinaritra anisan'ny zavatra tena tiako sy mahafaly ahy tao anatin'ny seho natao tamin'ny asabotsy dia nanao publication aho momba ny hoe ireo labandy mamonta ireo nanome fahafaham-po ny ankizy araka izay azony natao dia anisan'ny olona namaly sy niresaka tamiko tao anatin'io compte niresahako an'io ny prof Rabetsitota Tovonanahary. Ingahy Rabetsitota izay nampianatra demografia anay, nampianatra, mety efa zafikeliny izany izao nijery ohatra, nampianatra demografia anay teny Ankatso ary anisan'ny nankafizako ny statistika sy ny demografia ary ny sosiolojia Rabetsitota. Dia mahafinaritra foana ao anatin'ny compte-nao rehefa manao publication no misy olona tonga ao, prof-nao taloha miteny hoe misaotra letsy a. Na dia zavatra nampianariko anareo taloha resaka zay le Nathalie Micaya a, resaka demografia dia ny resaka fampandrosoana ny olona fa io zany misy ohatran'izay zany. Ny mahafinaritra anahy kosa dia mpijery torake matetika i Ratsilazaina. Tim be hono e. Ratsilazaina Belazao izay Voaray. profeserana demagogie anay tamin'izany i Ratsilazaina Belazao. Tadidinay. Eh, amin'ny zoma ihany koa izay mba tsara fantatsika. Anisan'ny zavatra tokony lazaina Za aloha manao zavatra be dia be, zavatra tsy tia- tamin'ilay seho ny alahady dia averiko foana fa ankehitriny moa zany a, ny pasitera tsy mahazo mankany masseuse ary ny mopera tsy mahazo mankany masera. Ny amin'ny zoma izao ihany koa hetsika anankiray a, iarahana amin'i Eric Manana, seho tokana izy io, iarahana amin'i Eric Manana ny zoma izao amin'ny 7 ora hariva, 12 ny volana novambra izany io, ao amin'ny CSK Antanimena, Amin'ny CSK ny saram-pidirana dia 3000 ariary, Rehefa tsy mahazo ballon d'or dia réservation mangina. 4000 ariary ary ny VIP kosa dia 5000 ariary. Eric Manana izay mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia manao an'izay hetsika. Ah, iny e. Ohatra le volana fonctionnaire anaovana scanner. Ah, izy mandalo eto Madagasikara zany dia mijanona eto izy dia manao e. Mijanona amin'ny SK izy amin'io. Dia mijanona amin'ny SK izy amin'io zany. Ary nanaona ity fampisehoana anaty texte? Nahafinaritra. Efa ampisehoana zavatra. Efa nivoaka dia arahabaina ihany koa i Andriamatoa Zonirina Nantenaina dit Nettex izay nanao ny fampisehoana tamin'ny asabotsy teo tao amin'ny IFM Analakely. Nirina anarana. Fa misy bandy kely ato, bandy mipoitra dia izy koa manao hoe fake MPC, nefa bandy. Bandy rola, bandy rola le izy. Ka io zany hoe simba le globe. Tsy poussy Fa le poussy ve simba kosa tsy mipousy. Juste lavaka io. Lehilahy tsy poussy ka. Lehilahy tsy poussy fa boy bot. Boy bot. Ah, tena alefaso ny pub alefa. Tena. Mbola tsy tapitra ny mbola tsy tapitra ny Tsy haiko na le maina ty mahatonga antsika lasa. Mbola tsy Rehefa tapitra mbola fandaharana. kely izy dia zay. Raha mbola kely izy dia popot. Mbola tsy vita fandaharana. Mbola tsy vita. Any Ambatolampy. Misy ilay Jaime ah. Jaime no fampisehoana Ambatolampy zany. Jaime Ah, de Bemarivo. Jaime de Bemarivo ah, de Jean Marivo de Bien-Aimé. Mahazo kely lah. Kely fotsiny Jean Marivo. Kafe atao collège. Ah. Honora, Ao zay. sambatra hono ianao fa mampiditra mampidi-bola dia mamoaka mampidi-bola. Mampiditra mampidi-bola. oh. Ie. Ah, oui hein. Ah, eh, zany. Zay Fa no restaurant manana ny manana ny toilette ny restaurant ka. Tsy mahatafatsangana rest tsy mahazo miasa ny restaurant anankiray raha tsy misy toilette ivoahana ao. Tsy tsy possible mihitsy zany fa tsy hoe manao restaurant anao dia Ay, miresaka zany lesy elah. Lalàna tompoko no milaza fa tamin'izany hatramin'izay a ny ny resaka urbanisation Antananarivo renivohitra aza sy manambara manao hoe na ny trano a dia tokony tsy maintsy misy garage. Zay ny lalàna. Zay ny Fa lalàna tsy eo ka. amoron-dalana ny Fa anazy. tsisy ny laharam-paty an'izany. Ary raha ohatra eo amoron-dalana misy Misy toerana garage zay a, akaikinareo dia tsy ao, a. maintsy manana fiara ianao. Fa tsy hoe misy gargote amin'ilay garage. Ka le garage ataon'olona gargote farany ko inona moa? Ny hafaran'le garage nge fa vambolo iny ko Ianao nge rehefa midina ny lasa ny kofia tena ireo. nalaza an'izy rehefa midina ny Anjohy ianao dia mahita jereo nge ny trano ankavia sy ankavanana. Ary zany rehetra Fa rehetra misy teo saika garage sokafako goavy. Ie, hitako Ie. mihitsy Nando tena vola rarako maso be. Narahan'ny Larissa maso atoko saika nilokatra ilay izy. Eh, dia tokony izay mihitsy ny tena lalàna. Raha ny lalàna ny ny plan d'urbanisme zany, tokony misy garage ny trano amoron-dalana ary miala dily 50 metatra. Ka zay ny toera- toeram-pisakafoana rehetra fa rehefa mandeha voyage nge ianao ka misy toerana tonga misakafo na misakafo kely vita ny sakafo dia misy toilette tsisy vato miara miseha. Any Ah, an-tsapa- le- any le an-tsapanana midina misy any. Izy ilay izy ao anatiny ao. Atao ahoana moa fa efa tsy efa nahazo tany? Ao ary fanamarihana kely avy ety Ahoana le amiko, a. hatsapanana, Rakoto? Misy an'iny bandy mitongilana ao a, le bois rond am'le cabinet dia lasa Aingana hono e, pe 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 pozy l'esprit teo. Ianao mamikotra. Vaingany amin'io fa tsy ranony a. Tena da le jean amin'io le lakile fa latsaka tilikilikilik. Fa tsy latsaka any am'le lavaka le izy fa etsy am'le voa- vatakininina be efa mihosina etsy. Fa tsy le misy Ah. an'le rehefa fanira le izy de- le mifanira le izy de manao le plouf. Latsaka sady ve le Ah, le sy le le téléphone zany tsy saina. Resahako hoe hoe ny resabentsika tsika mpampanoatra resaka e. Misy cowboy iny ihany cowboy avy any an-dafy izy a, bandy ohatran'ny afrikanina iny ny endriny a, ngeza be izy a, ary izy a dia mitondra message de paix. Hmm? Ay, le Message- boky be iny e. Ah, Le boky Le- sady mikotrana izy miteny ny zavatra resahany rehetra zavatra Amin'ny teny inona moa ny Zen, fampiasana izy philosophe iny? sy sisa amin'ny teny frantsay izy. Ah. Amin'ny ankapobeny a, anjarantsika fotsiny mijery ankafizintsika izy tsy maninona, tsy ankafizintsika izy sy ny sisa. Raha misy tompon'andraikitra eto efa tsy maintsy fantatry ny tompon'andraikitra iny. Raha tonga nandeha nilomano izy na nandeha sambo na nandeha tongotra efa fantatry ny tompon'andraikitra tokony. Fa izy iny Tout miazaka- naturellement, tout miazakazaka. naturellement fa tsy misy hoe jerijereo ihany io a fa sao dia pédophile io, jerijereo ihany io fa sao dia zao. Fa izy mihazakazaka. Anay, Fa le efa izy- tany amin'ny firenena samihafa tahaka ny hoe ao Amerika dia feno 100 amin'ireny ny arabe. Maninona izy ireo? Karazany, manao Fa zavatra le ry mahafinaritra. niresaka taminà le ry. Aiza. Fa nitsoaka daholo ny olona manana ny malalavitra be dia mitangorongorona eny fa nanatonako dia niresahako. Aiza izy Averiko hoe bandy adala zany. Olona tena Ay, kay mahafinaritra izy, iny kay rehefa izy. mitety an'izao- ary efa mitety an'izao tontolo Le izao. zavatra teneniny le ry milay be le Ah, zavatra Ho anareo teneniny. vehivavy mankafy Tena an'i tsara, Sil, tena sérieux. Sil, ilay mpihira, dia ataovy io bandy io dia maka sary a, dia azonareo atao miteny hoe niara-naka sary tamin'i Sil. Hainareo Sil? S E A L. Ah, Sil mpihira izy. Ouais, Rahalahiny iny. Ohatra mitovitovy zalahy. Mitovy. Fa misy an'le bandy Fa milay fanao ny mampime bandy. boky be le américain koa mitovy amin'le ry. Le Wayans, Wayans le ry. Le boky be le manao film mampime. Ah, Fa ny zavatra mitondra hafatra zany iny le bandy iny e. Toy ny fahasaiko lazaiko aloha izy. Avereno tsara moa zany. Teneno ny hafatra Misy tovolahy Marina fa le Samy marina fa le mandeha hafa na tsy mitaingina roplanina izy a. Tsy mitaingina roplanina le mandeha makary makary izy de lasa mitsivalana mitobadika. Fa izy mandeha eraky ny tanàna. Tezao izy ny vatanao fa io no tempoly. Tempolin'Andriamanitra io fa io koa nefa ny tempolinao. Io no Fa raha vao mitondra sinoa no zavatra- manao an'izany no manahirana. Eh, Tezao ny azafady. vatanao, io misy tempoly. Miarahaba antsika rehetra moa za tara be zay vao tonga. Mbola Efa tsy irava tapitra e. foana moa fandaharana. Eh, va? Tsisy ninona eo, Tsisy a. ninona mihitsy teo fa Tsisy ninona resaka mampitahotahotra tempoly anareo. de izy a mitondra hoe tsisy dikany ny ady a tsisy dikany a ny tsisy dikany a tsy mitondra Tsy mitondra inoninona ireny a. inoninona Aleoko anie fiainanao le izy. bandy miteniteny zavatra ohatran'ireny toy izay le hoe handray fepetra lehibe ireny. Satria hafatra mipetraka le izy rehefa matody amin'ny olona tsirairay dia samia mandray amin'izay itiavany azy. Fa izy koa zany fotsiny a. miteny an'le hoe fidio. Ny resaka hoe espace de Fidio izy liberté izy na tena- izany ary a. Ah, Misy miteny hoe Mba tsisy ny lalàna hafa eto Madagasikara dia efa mandrara antsika tsy tsy manao akanjo ambony ny raràna zany eto. Eny e, lalàna daholo ange zany. Fa mitondra tomobile aloha ny tena lalàna e. Ny mitondra tomobile ny tsy azo atao ny Ny manala bridana. akanjo ambony. Eh. De Ary Fa mahazo mijanona manala mijanona akanjo ny tomobile, ambany. ary mijanona ny votovorona eny. Ah, ah. de iny de manantona ny lany gendarme. Fa raha ohatra lah manala pa- akanjo ambany zany hoe tsy misy akanjo mihitsy zany ambany Tsisy ao. miraharaha an'iny. Misy Tsisy tsisy miraharaha volo. Eny e, tsy iny tsy ngagaga volo akanjo. Tsisy mahita mihitsy lah hoe tsy mikilaoty anie i chauffeur io fa manao manao Raha tsy hoe akanjo. bandy ery ambonin'le ohatran'ny eo aminay. Ay. Ny lalàna kosa Mivoaka milaza tsy an'iny. maintsy mijery an'ny tena marina izy no milaza sy manambara fa tsy azo atao ny manao maillot de bain raha ka mandeha mankany amin'ny arabe na amin'ny plage. Ny ny plage zany amin'ny arabe Misorona no zany le izy dia tsy azo atao manao an'iny maillot de bain iny fa maintsy saronana ilay izy. Zay ny antony nivarotana an'ireny paléo ireny. Paléo. Mhm. Zay zany le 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 izy efa any an-dafy aloha tsy de manina zany mijery le izy eto Madagasikara. Fa any supermarché misy maillot hoe tamin'izany tany. Galava tany. Galava tany. Ah, zokinay. Izy anara Ah, mama. tsy Erika tsy le ah, tsy haiko hitako amin'ny télé iny zany. Mijery amin'ny télé zay fa tany firy tany. Inona ty asa hita? Tsy zara mbô gaga. Fa mihitsy zany. Anao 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 hanina any izy ka anao hohanina any izy hohanina izy zao. Anao- Za fa nahita Ty taona ty nanao Efa réveillon nahita any. ino ty? Ah, Tarondro milomano miampita amin'ny piscine le anandramay be. Efa nahita. Nimbotra be ty mihitsy. Tamin'ny goudron fa hitako. Ah, tsy goudron ka. Efa nahita tarondro milomano. Vehivavy entina Tarondro ka. Za koa mbola tsy nahita. Tapahana ilay fandaharana fa mifampiketitra. Tarondro de vehivavy. Eh, mijery ko mijery commentaire aloha Larissa rehefa avy eo a. Any a, ahoana hevitr'olona amin'ny hoe rivotra. Aloha ajanona le fandaharana bainina. Ny fangatahan'le olona anankiroa zay manko a, hoe ny foaza hono tohizany. Mirava melo ty am'le 40 septembre. Kay ahoana? 40 octobre. Ah, ohatra mety azy zany ka. Itony zao fa foaza mitohy e. Zany hoe tafavita. Zay mahavoan'izy ity manko satria zao sady tsisy vahiny tsisy gitara. Crédit. Mampalahelo anie ty e. Talata groboka zany. Sady tsisy vahiny Misy ihany tsisy zany, misy gitara. ihany amin'io. Afaka mitehaka anie. Efa tonga any le Tena crédit. tsy mety. Mahaleo Tsisy aho mbola tsy valiny akory. manontany leo. Vino moa le mahaleo. Nanao ahoana moa fampisehoana nataon-dry zareo tamin'ny alahady? Tsara fa misaotra fa nareo manao ahoana. Misy fanamarihana nataon'ny olona fotsiny amin'ny resaka fanamafisam-peo. Mafy loatra. De mino aho fa mandray am-pitiavana tsara ny mpikarakara. Tsy Hoe inona no mibalance tsara. mahatonga an'izay satria ny mibalance. puissance a, dia ny fanamafisam-peo efa nampiasaina sabotsy ihany. De nazavaiko amin'ilay namana miresaka ato moa zany misy ny atao hoe ligne na son. De ny nanaovana fampisehoana tamin'ny asabotsy a, ligne na son linéaire zany hoe tsy misy balance atao hoe ambony ambany mafy zao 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 fotsiny fa tonga de mitovy ny son ny anaky fito amin'ny canal fito hoe ataony la puissance 4 5 io ohatra Mhm. Iza Rehefa misy nanao olona de sabotsy? karaha sisy mitovy ny sonao Iza nanao ny sabotsy? Momota le mitovy ny sonao Eh. De lasa Oay, batoto ve tsy tany? Ka le ka le miakatra an'le tototra ohatran'ny taibeko le zany tsy miakatra. Batoto zay, batoto zany le manao le le- Ah, Andriamanitra ô, ohatran'ny taratasy mbola tsy niasa mihitsy. Batoto le manao an'le hoe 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 mama mama. Sek- Zao Ah, vitan coca. diso ny Tsy andraha mahazo. Tsy mahazo mihinana coca. Tsy Baronina mahazo le mihinana teny coca. 79 septembre. Ma ma tsy mahasalama io. Tsy mahasalama. 79 septembre. Fa andana anao voaka. Andana voaka milalao miaraka amin'ny ankizy any. Za tsy lalao. Za tsy lalao fa rehefa za hilalao araka amin'iny. Io lalao iny tsika. No papa sy maman. Fino ty hevitra ty e. Ah, papa sy maman fa tsy de za papa de maman ihany maman. De atao le izy. Dai, atairo ary, atairo ary zany. Andraso aloha alaiko ny akanjon'ny papa. Mama! Jereo kely io zazakely io a fa maditra. Ary dia mirary soa antsika rehetra, Ma- salama. Rehefa Asa ma- marary. rehefa maditra io Eh. zazakely io a vitan coca. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy miala misafo. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia ka misy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikalikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zilonina fa tianareo foana e. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Vaovao be! Andramo ny